Aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany izay mianadahy anio sabata faha 15 ny volana marsa 2025. Ry hava-marala ao amin'ny Tompo, anio isika dia hisy ny fibebahana izany tahaka ny mahazatra, dia aorianan'izay izany dia handroaka devoly isika, dia aorian'ny fandroana devoly dia hangataka ny Fanahy Masina, dia i Zoky Eric izany nitondra ny amin'ny tenin'Andriamanitra fampaherezana anio. Ry havana, hivavaka aloha isika hisaotra an'Andriamanitra ny amin'ny famindram-pony satria mbola afaka isika hiantso Azy ary hidera Azy koa satria Izy ilay Andriamanitra lehibe indrindra, tsara indrindra ary tsisy toa Azy. Hiara-hivavaka isika tompoko a, hisaotra ny Tompo lehibe satria raha tsy noho ny hery avy Aminy dia tsy afaka hivory toy izao isika. Asandrato ny vavakanao ho amin'Andriamanitra satria Izy no hanantonantsika eto, Izy no hivoriantsika eto, hiantso Azy isika, hidera Azy isika ary tena hibebaka isika rehefa avy eo satria Andriamanitra marina ilay Andriamanitra ivavahantsika, ilay Andriamanitra mahagaga mihitsy io Andriamanitra io ary manao zava-mahagaga izay tsy fantatsika Izy. Hiara-hivavaka isika tompoko, hivavaka isika. Jesosy Tompo ô mankasitraka feno Anao, midera mankalaza Jesosy a, satria noho ny fitiavanao sy ny famindramponao Jesosy o dia mbola afaka izay hiantso ny anaranao, hidera Anao Jesosy, mankalaza Anao, asandratra Ianao Tompo satria Ianao no ambonin'ny Andriamanitra rehetra, Ianao ilay efa Izy hatrany am-piandohana Ray o, ary Ianao ihany koa ilay mbola hiafaranay. Jesosy ô, mangataka ny fanatrehanao, ok Ianao Jesosy ô, hanatrika anay tsirairay avy amin'ny toerana izay misy anay, satria Tompo araky ny teninao, raha misy roa na telo mivory amin'ny anarako dia eo ampovoany aho, ka ok Ianao Tompo ô, hidina Jesosy ô, hidina Tompo ô, eto aminay Jesosy ô, hanatrika anay Jesosy, amboary izay, anaro izay, ampibebaho izay avy amin'ny lalan'ny Fanahy Masina satria izay no tianao ataonay mba ho tafiditra any an-danitra izay. Ok Ianao handray ny contrôle rehetra ny fotoana eto Jesosy o, satria Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Ny voninahitra anie dia ho Anao irery ihany Tompo. Aleloia Aleloia. Amen. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio izany dia nisy zavatra niseho izany tato an-tokantranoko. Amin'ny herinandro aho dia hanao vidéo momba ny amin'ny zavatra nampahitan'ny Tompo izany an'i zanako vavy, izany hoe alina teo, alina lasa teo. Io zavatra io dia ho voakasika ny gasy rehetra eran-tany ary koa izany ny metisy na ny olona izay miteny gasy. Ry havana rehefa asehon'ny Tompo fahamarinana dia tsy maintsy miteny aho. Tsy maintsy miteny aho, tsy afaka aho manidy ny vavako satria manjary zahako no ho tsarain'Andriamanitra. Raha ohatra maro ny fanahy ho very dia ny ràn'olona no hanadinan'ny Tompo ahy, ka tsy azoko atao ny mangina na dia hoe sarotra amiko ara ny miteny dia tsy maintsy miteny aho rehefa mibaiko ny Fanahy Masina ny amin'ny zavatra izay nasehon'ny Tompo tamin'ny zanako vavy alina teo izany hoy aho dia Ho lava be zany le izy fa amin'ny herinandro vao manao vidéo fa fohy izany no ambarako eto anio a, dia mba hampieritreritra antsika ary koa zany mba tena hoe hitadiavanao sady amin'ny internet hanamarinana zavatra nasehon'ny Tompo taminy. Ry havana, zavatra izay fampiasantsika gasy indrindra indrindra ny amin'ny anarana hoe Zanahary. Ry havana, na koa hoe Andriananahary. Ry havana ampafantarin'ny Tompo taminy ary ny zavatra niseho, hoy aho fa mbola lavalava ny zavatra ambarako amin'ny herinandro, dia hitany izany nasehon'ny Fanahy Masina taminy ilay. io Andriamanitra kely hoe Zanahary io. Ary fantatsika tsara rehefa mivavaka tsika gasy, indraindray any Madagasikara, hatramin'ny fahazazana moa izany amin'ilay fomban-drazana, dia indraindray manao hoe hoe Andriamanitra sy ny razana na hoe Zanahary. Ry havana, ay, ay izy io Andriamanitra kely. Ry havana, nasehon'ny Fanahy Masina tamin'ny zanako vavy arina teo. Na izy ary an, tena hoe mbola reraka be an, na ny maraina satria betsaka zavatra niseho izany an, dia isaorana ny Tompo satria ny Tompo tsy naniditra an-tsehatra mihitsy izany Jesosy an, ny amin'ny fampaherezana azy an, satria mavesatra be ny mahita zavatra toy izany, mavesatra be satria tsapako mihitsy amin'ny zavatra asehon'ny Tompo amiko dia tsy zakan'ilay nofo indraindray le herin'ilay fanahy zavatra hitanao eo anoloanao an, indrindra moa fa fanahy ratsy ny asehon'ny Tompo anao hoe io zavatra ohatr'izao an, dia tena mazana be izany, mazana be. Ka isaorana ny Tompo ny amin'ny hery an, ny hery nomen'ny Tompo satria zava-misy an, raha ohatra ka manofy raha amin'olombelona dia angamba nihazakazaka any amin'ny hopitaly nitondra janako any amin'ny hopitaly fa tsy izany mihitsy. Jesosy no miasa satria ny amin'ny fotoana ny zavatra niseho any keo zavatra kely kosa ambarako anareo a, izy andeha hitantara amiko dia satria maraina be le izy zany dia hitany aho mbola natory zany satria taitra izy zany maraina be dia andeha hitantara amiko dia hay zany a tonga dia rà be voaka tamin'ny orony. Mbola maro ny zavatra ambarako mombomba an'izay a, fa tena hoe ny Tompo mihitsy zany no haniditra an-tsehatra satria efa hatramin'ny alina zany izy ny hoe narary be ny an-dohany dia na nisakafo ary izy tsy tafahinana fa zavatra kely fotsiny no haniny, hay zany ny vatany, ny fanahiny, ny vatany efa omanin'ny Fanahy Masina asehony zavatra miafina, zava-doza tompointsika gasy, hay ry havana tena tsy araran'Andriamanitra io Zanahary io fa tena tokony hitandrina mafy isika. Tokony mitandrina isika satria jereo kosa ny baiboly, raha mijery ny baiboly tsika baiboly protestanta dia tsisy an'izany anatin'ny baiboly raha mijery isika. Fa tena mila mitandrina mafy isika. Andriamanitra misy eo dia hoe Tompo. Ary tsisy koa hoe Andriananahary. Ry havana mila mitandrina tsika fa tena zava-doza io ka mila tsika tena mitandrina mafy dia mafy. Ny tenin'Andriamanitra teo aho nangataka tamin'ny Fanahy Masina hoe inona no tian'ny Fanahy Masina izany hambara satria za tsy nanomana teny mihitsy satria efa mahazatra moa izany manao an'izay satria indraindray ny nofo manomana dia ny Tompo alohan'ny hitroatra izao dia manome teny dia raisinao ny teny fa tsy azonao lavina, tsy azo lavina mihitsy satria manjary bedin'i Jesosy. Dia henoko ny Fanahy Masina teo niteny hoe ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Ry havana zava-doza, ringana isika gasy, ringana, ringana, ringana. Maro be ny makany amin'ny helo, maro be ny maty makany amin'ny helo fa tsy tafitra any an-danitra. Ry havana, ringana ny oloko ny Tompo. Mbola misy ny fotoana tompoko hiovantsika. Ao amin'ny bokin'i Hosea izany, tonga dia Fanahy Masina ao amin'ny bokin'i Hosea izany. Dia tonga dia nosokafako ny Baiboly dia notadiaviko ilay teny. Hosea toko fahefatra andininy fahenina. Io izany nomen'ny Fanahy Masina antsika hibebahantsika izany. Dia io teny io an, dia tena mihitsy hoe mampahafantatra izany Jesosy amintsika anio fa ringana anie isika satria tsika tsy mahalala. Ry havana efa impiry tamin'ny fiainanao ianao na izaho no manonona izay anarana izay? Impiry? Ny fihirana gasy koa dia misy. Misy koa ny fihirana gasy. Dia tena marina fa anatin'izany koa ny hira tamin'izany. Fiangonana maro dia mampiasa izany amin'ny hira. Ry havana tena zava-doza zavatra hitan'ilay zanako, zava-doza. Zava-doza. Mila isika tena mifoha. Mila isika tena mino izay fampahafantarin'ny Tompo satria ringana isika noho ny tsy fahalalana. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra, Hosea toko fahefatra no raisintsika. Tsy ho vakintsika manontolo fa vakintsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo. Dia ho vakintsika ny andininy fahenina. Io no vakintsika. Hatreo ihany no raisintsika. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa miangavy anao aho, tena anao mihitsy ny hamaky any an-trano izany an. Satria tsy tsy ary voaraisintsika daholo zany ny ny tonony, inona moa ity, ny toko rehetra zany, andininy rehetra zany eto an, fa io zany no hoentiko hampi hibebahantsika zany, ny amin'ny tsy fahalalantsika zany izay nampahafantarin'ny Fanahy Masina zany. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Hosea toko fahefatra andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo dia ny andininy fahenina ihany. Hoy ny teny Tompo vakiko amin'ny anarany. Ny titre ato amin'ny baiboliko dia hoe Ny adin'Andriamanitra amin'ny Israely. Mihainoa ny tenin'ny Tompo ianareo zanak'Israely, fa manana ady amin'ny mponina amin'ny tany ny Tompo, satria tsy misy fahamarinana na fitiavana na fahalalana an'Andriamanitra eo amin'ny tany. Fa fanozonana sy lainga, famonoana sy halatra ary fijangajangana kosa. Eny, manao an-keriny izy ary tsy mitsahatra ny mandatsa-drà. Noho izany dia mitomany ny tany, ary reraka izay rehetra mitoetra ao amin'ny ao aminy mbamin'ny bibidia sy ny voro-manidina. Eny, na dia ny hazandrano any anaty ranomasina aza dia ringana koa. Andininy fahenina. Ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana, satria nandà ny fahalalana ianao, dia mba hovaliako kosa tsy ho mpisoroko intsony, nanadino ny lalànan'Andriamanitrao ianao, ka mba hohadinoiko kosa ny zanakao. Amen. Ry havana, zava-doza be ny hanjo antsika raha tsy mibebaka isika. Raha ohatra ka mihaino araka ny fanahy ianao eto, izay teny vakintsika, dia hanoro zavatra iray ho anao zaho. Raha naheno tsara ianao, ka raha fanan'Andriamanitra miasa ao aminao dia ho tsapanao fa ireo zavatra miseho ireo, voavaky teo ireo, dia zavatra miseho ao Madagasikara. Miseho ao an-tanindrazantsika ireo. Izay no tonga dia ambaran'ny Fanahy Masina eto. Zavatra miseho iainantsika ao ireo zavatra miseho ireo. Izany hoe miteny izany ny Tompo, zanak'Israely dia isika no ambara zanak'Israely amin'izao fotoana izao. Satria ny antony, efa tsisy intsony ny Jiosy na Jentilisa rehefa ao amin'ny Tompo isika. Isika izany no ampitan'ny Tompo an'io teny io. Isika Malagasy rehetra na ohatra na hoe metisy ianao raha mahay miteny gasy dia ho anao koa ny teny. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia manambara mihitsy amintsika fa noho ny tsy fahalalahantsika, noho ny tsy fahalalantsika dia ringana isika tompoko, ringana, ringana hatrany amin'ny reny, hatrany amin'ny hatrany amin'ny razambe, hatrany amin'ny lohany mihitsy izany, hatramin'ny ray, ringana, zanaka zafiafy ringana noho ny tsy fahalalana, ringana noho ny tsy fahalalana, satria nandà ny lalan'Andriamanitra isika olombelona, nandà ny lalan'Andriamanitra. Jerevo ny tenin'Andriamanitra eto, hoy ny Tompo izany amintsika anio, hibebaka antsika rehefa avy eo. Mihainoa ny tenin'ny Tompo ianareo zanak'Israely. Mila isika mihaino ny tenin'ny Tompo. Fa manana ady amin'ny mponina amin'ny tany ny Tompo. Amen. Hitanareo izany? Manana ady amintsika anie ny Tompo e. Manana ady amintsika mponina ety ambony tany Jesosy. Ry havana, ho avy ny fitsarana, ho avy ny fitsarana mahamay, ho avy izany. Ho avy ny fitsarana mahamay. Manana ady amin'ny tany ny Tompo. Satria nahoana? Hoy ny tenin'Andriamanitra eto hoe, satria tsy misy fahamarinana. Izay aloha raha izay. Tsisy intsony ny fahamarinana jerevo ao Madagasikara na eran-tany io. Efa ao anatin'ny eran-tany Madagasikara. Teo aloha tanindrazantsika tena hoe tanindrazana tena hoe feno fivavahana. Eny na na dia hoe amin'izao fotoana izao mahare tsika hiram-pivavahana havia, hiram-pivavahana ankavanana. Mahare tsika havia sy havanana hira fivavahana. Mahare tsika n'aiza n'aiza eny an-tsena sy ohatr'izany. Gaga ako tamin'izaho farany tany Madagasikara teo. Mahare hiram-pivavahana, mahare toriteny etsy sy eroa na amin'ny radio io fa ny olona dia lasa fahazarana fotsiny ihany, mandeha daholo izany fa ny olona dia manohy ihany ny fiainany. Izany hoe ohatran'ny hoe fahazarana ilay izy. Eo ilay hiram-pivavahana mandeha, eo ihany koa ilay toriteny eno mandeha fa ilay olona efa tena hoe. Tsy mifantoka amin'izany akory fa ohatran'ny hoe zavatra heno mandalo fotsiny. Ry havana hoa Jesosy, ringana ny oloko hoy ny Tompo noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Ny antony dia satria nandà, nandà ny fahalalana ianao hoy ny Tompo dia mba ho laviko kosa ka tsy ho mpisoroko intsony. Ry havana, tsisy ilan'Andriamanitra antsika intsony rehefa mandà fahalalan'Andriamanitra isika. Tsisy ilany antsika zanak'olombelona rehefa mandà ny fahalalany isika. Tsisy ilany antsika hoy aho fa tonga dia afobe no vantanintsika. Mila mitandrina mafy dia mafy isika. Mila mitandrina mafy dia mafy isika. Ry havana, jerevo ny tenin'Andriamanitra eto. Satria tsy misy ny fahamarinana araka teneniko teo. Jerevo ny kolikoly, jerevo zavatra tsy marina ao an-tanindrazantsika. Tsisy zavatra hoe mba hoe tsara, kely ny azo atao hoe tsara Madagasikara. Fa feno faharatsiana maro eran-tany mihitsy e, eran-tany mihitsy. Ary efa niteny ny Fanahy Masina tamin'ny début de l'année fa hoe hiharatsy izao fiainana izao. Tsisy intsony ny tsara dia tena tanteraka izany satria ny Tompo tsy mba mandainga. Itsika no mpandainga fa ny Tompo tsy mba mandainga. Tsisy intsony ny tsara fa mbola mihay ratsy hatrany dia tena tanteraka ny tenin'ny Tompo. Jerevo, mbola vao mois de mars isika izao. Jerevo anie any amintsika any e, mpamono olona tery, vonoina tary, naolana ary, zao ary, ry havana ringana ny oloko hoy ny tenin'Andriamanitra. Ringana. Ankizy tanora dia efa mahay mamono tanora ihany. Lehilahy lehibe antitra zao tsisy saina intsony fa manolana zaza. Tena hoe zavatra tsy fahita masoandro miaraka zavatra ambara. Ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Mare hiran'Andriamanitra ety, mare hiran'Andriamanitra ety, tena Andriamanitra ety, nefa dia tsentsina ny sofina, jamba ny maso, satria Andriamanitra kely no tompoina. Andriamanitra kely no tompoina, dia ringana, any amin'ny afobe no hivantana. Ry havana, ilay Zanahary tsy anaran'Andriamanitra mihitsy, fa anaran'Andriamanitra kely, Andriamanitra kely izany, ary koa ilay Andriananahary. Aoka isika tena hibebaka, Ok ianao hijery ny internet fa mazava tsara, azavako bebe kokoa io amin'ny herinandro. Zava-doza ny hanjo antsika raha tsy mibebaka isika. Zava-doza. Dia jereo fa tena Andriamanitra. Satria tsy misy fahamarinana na fitiavana. Tsisy intsony ny tena hoe fitiavana madio amin'olona maro be. Tsisy intsony tena fitiavana madio amin'olona maro be. Fihatsaram-belatsihy no betsaka. Misy mitsiky fa tsy amin'ny fo. Misy miteny hoe tiako ianao, na namako ianao na havako ianao nefa tsy amin'ny fo, fihatsarambelatsihy. Ry havana zava-doza! Vao mitodika ianao tonga dia fosany any ambadika any. Ringana ny oloko ny Tompo. Ringana. Ringana. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra tohiny, na fahalalana an'Andriamanitra eo amin'ny tany. Satria tsy misy hoy izy an, satria tsy misy fahamarinana, na fitiavana, na fahalalana an'Andriamanitra eo amin'ny tany. Hitanareo izany? Amin'ny tany mihitsy. Tsy hisy intsony ny fahalalana an'Andriamanitra. Tsy fantatra intsony Andriamanitra. Satria man'Andriamanitra kely ka. Tsy izy no tononina fa Andriamanitra kely no tononina. Dia ringana. Satria Andriamanitra tsy mamaly, ilay tena izy tsy mamaly intsony. Ilay tena izy tsy mamaly intsony. Satria ilay kely tsy no tompon'ny zanak'olombelona. Ahoana moa no iantsoanao hoe Andriamanitra nefa tsy izy no antsoinao? Miantso anao nefa tsy anarany no antsoinao, dia hafa no eo anoloanao. Hafa no eo anoloanao. Mila mitandra mafy isika tompoko. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra, zavatra misy eto ambonin'ny tany izany eto ambara eto an. Fa fanozonana sy lainga. Hitanareo izany? Fa fanozonana sy lainga. Tena firy ny olona manozona, maloto vava, maloto fiteny, firy ny olona feno lainga, manao programa dia nefany iny zavatra iny lainga, firy ny olona mamitaka, manao rendez-vous dia mamitaka, firy ny olona no mandainga mba azahoana zava-tsoa nefa ny zava-tsoa fa azo avy amin'ny lainga. Firy ny olona no no hoe mandambolambo olona ny amin'ny lainga. Izay no fiainana eran-tany, Madagasikara anatin'izany koa. Satria Andriamanitra kely no tompoina, feno fahavetavetana, feno fanolanana, feno famonoana. Satana no manjaka. Fanompoan-tsampy, Mamono bi, mamono biby, mamono omby atao fanatitra dia latsaka anatin'ny fahotana. Dia Andriamanitra kely no manjakanjaka. Dia ireo no asan'ny Andriamanitra kely. Ireo ny asan'Andriamanitra kely. Ireo. Fanozonana sy lainga, tsisy famarinana, tsisy fitiavana. Ry havana, ringana isika raha tsy miverina amin'i Jesosy, ringana. Hoy ny tenin'Andriamanitra koa hoe, famonoana sy halatra. Hitanareo izany? Io ilay izy. Io ilay ao Madagasikara io. Io ilay ao Madagasikara io. Famonoana sy halatra, satria gasy no ambarantsika eto. Amin'ny teny gasy ny tenin'Andriamanitra eto. Misy ny eran-tany fa itsika no ambara eto. Za gasy ianao gasy. Isika no ambara eto. Famonoana sy halatra. Ry havana zavatra kely fotsiny tokotany dia efa angalarin'ny mpangalatra. Akoho angalarina, pot ary angalarin'olona. Tamin'izay tany Madagasikara taloha. Gaga, tena gaga mihitsy aho tamin'izany. Ao an-tokotany pot fipipiazana ny alina, atoandro an-tokotany dia angalarin'ny mpangalatra. Tena efa zava-doza anie izany e! Pot fipipiazana amin'ny alina, angalarina. Fa dia inona loatra ny manjo ny manjo ny tanindrazantsika? Inona loatra ny manjo ny Malagasy? Ry havana ringana ny olona, ringana ny oloko hoy ny Tompo, ringana noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Hoy ny tenin'Andriamanitra famonoana sy halatra, mamono olona ohatra mamono akoho, ohatra mamono akoho, mamono akoho ary indraindray mbola hoe tandrintandremana ny akoho, mbola tazomina tsara ny tongotr'ilay akoho dia tapahana ny lohany fa mamono olona tsy hisy fiantrana intsony ry havana. Zava-doza satria tsy hisy an'Andriamanitra intsony ao amin'ny fiainan'ilay olona fa manompo Andriamanitra kely. Rehefa manompo Andriamanitra kely dia zay ny hafarany. Zay ny hafarany. Satana no mibaiko ny fiainany dia mahavita zavatra ratsy maro isan-karazany satria tsisy ny Fanahy Masina, tsisy an'i Tompo. Zay ny zavatra miseho. Zay ny zavatra miseho. Ary fijangajangana kosa, hitanareo izany? Ao ny mpijangajanga tsy menatra intsony. Tsy menatra intsony. Na lehilahy lehibe io, na tanora io, tsy menatra intsony, na vehivavy lehibe io, na tanora io, tsy menatra intsony. Manitsakitsa-bady. Tanora hoe fampisimba dia mbola mampirafy ery mampirafy ery nefa zany hoe sipa zany tokony tsy atao tsony amin'ny maha olombelona fa tokony hoe iny vehivavy iarahanao iny na mbola tanora ianao dia iny no vadinao na iny lehilahy iarahanao na iny lehilahy iny iarahanao iny an tanora ianao dia iny no vadinao satria tsy ny lehilahy ihany fa vehivavy koa aza mieritreritra hoe ny lehilahy ihany no ambarako eto fa vehivavy koa misy vehivavy ratsy fanahy ary misy lehilahy ratsy fanahy tsy azo atao mihitsy ny mampirafy Rehefa tia anankiray iny dia tokony iny no vadinao mandrakizay. Tokony ho izay. Izay ilay hoe tokony tsy anaty fijangajangana intsony isika. Fijangajangana kosa ao anatiny koa izay. Ry havana, zava-doza. Misokatra ny varavaran'ny afobe. Maro ny latsaka any isaky ny demi segondra. Maro ny latsaka any. Satria tsy mankatò an'Andriamanitra. Tsy mankatò an'Andriamanitra fa manompo sampy, manompo sampy. Dia hoy tenin'Andriamanitra koa, Eny, manao an-keriny izy ary tsy mitsahatra ny mandatsa-drà. Hitanareo izany? Zava-doza! Manao an-keriny, firy ny olona manao an-keriny? Eo koa mandatsa-drà. Ry havana, moramora amin'ny olona mandatsa-drà. Ireny rà latsaka ireny dia mitomany eo anatrehan'Andriamanitra ireny rà ireny. Ny rà anie ka velona e! Velona ny rà. Velona ny rà. Tokony mitandrina mafy dia mafy isika. Tadidio tsara tamin'i Kaina sy Abela. Tadidio ny tenin'Andriamanitra tamin'i Kaina. Aiza ny rahalahinao? Hoy ny Tompo hoe eny ny ràn'ny rahalahiny io mitaraina, mitaraina amin'Andriamanitra. Mitaraina amin'Andriamanitra. Izay no mahatonga mananatra koa efa teto tamin'ny vidéo na efa vidéo hafa nataoko angambany na mbola tsy vitako ilay izy ny amin'ny hoe manao avortement. Mila tompoko mibebaka. Mila mibebaka. Fa raha nalatsaka izany, mitomany amin'Andriamanitra ny zaza izay nalanao. Mitomany amin'Andriamanitra ny zaza. Na ianao lehilahy vadiny nanaiky izany, na ianao dokotera nanao izany, na ianao sage femme nanao izany, na ianao izay nampirisika koa, ao daholo any amin'ny helo raha tsy mibebaka. Raha latsaka, raha latsaka, raha latsaka, satria mandatsa-drà. Andininy fahatelo, Noho izany dia mitomany ny tany, ary reraka izay rehetra mitoetra ao aminy, mbamin'ny bibidia sy ny voro-manidina, eny na dia ny eny na dia ny hazandrano any anaty ranomasina aza dia ringana koa. Hitanareo izany? Tena mitomany ny tany, ity tany ity, miaina ity tany iainantsika ity. Miaina ity tany iainantsika ity. Mitomany ny tany. Ahoana moa ny hoe miaina ny tany? Satria ny antony, jerevo tsara zavamaniry. Zavamaniry, rehefa tondrahana ny zavamaniry dia mivokatra. Ny tany no miaina mamelona an'ilay zavamaniry. Miaina ny tany. Misy rivotra iainantsika. Andriamanitra no mitana ny tany. Izy ihany no manapotika ny tany. Raha ohatra tsisy rivotra iainantsika eto dia efa maty isika rehetra. Miaina ny tany mba hiainantsika. Eto ny tany dia mitomany, hoy ny tenin'Andriamanitra, mitomany ny tany ary reraka izay rehetra mitoetra ao aminy. Ny biby ny ambarany eto, ny biby. Tsika olombelona tsina maditra, maditra isika. Maditra isika, tsika mihitsy no manimba ny tany. Tsika mihitsy manimba ny tany. Hibebaka isika tompoko. Jerevo ny zavatra mampalahelo eto a, teny tenin'Andriamanitra. Ary reraka izay rehetra mitoetra ao aminy, mbamin'ny bibidia, na ny bibidia raha reraka. Ry olombelona, tsika olombelona mpanimba ny tany, manala baraka an'Andriamanitra mihitsy izany. Manimba ny tany isika, reraka na ny bibidia sy ny voro-manidina, eny na dia ny hazandrano any anaty ranomasina aza dia ringana koa. Ringana! Jerevo zavatra ataon'olombelona. Jerevo zavatra ataontsika. Tsy mitsahatra, tsy mitsahatra mihitsy manimba ny tany. Tsy mitsahatra manimba ny tany. Andininy fahenina. Io ilay tenin'ny Fanahy Masina. Ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Satria nandà ny fahalalana ianao, dia mba ho laviko kosa tsy ho mpisoroko intsony, nanadio ny lalànan'Andriamanitrao ianao, ka mba hohadinoiko kosa ny zanakao. Amen. Ry havana, raha manan-taranaka ianao, dia fotoana izao no anambaranao anazy zavatra marina. Ambarao aminy fa tsy ananan'Andriamanitra izany hoe Zanahary izany, fa fanompoan-tsampy izany, na koa hoe Andriananahary. Andriamanitra no hoe anaran'Andriamanitra. Yahweh. Andriamanitra no anaran'Andriamanitra. Ok ianao afaka mitapy internet. Jerevo fa zanako vavy tarihin'ny Fanahy Masina hijery an'izay. Izay nahafantarana hoe io anarana io, io zavatra io nasehony anazy. Fa tena sampy ny gasy io. Tena sampy marikoriko. Dia volamena izany. Le tendrombohitra misy azy mihitsy no tondrasan'ny Tompo anazy. Zava-doza! Mbola any izy io. Mbola any izy io. Ry havana, mibebaha. Mibebaha. Ho amboarako bebe kokoa eto amin'ny herinandro. Zava-doza io. Raha vao miteny ianao hoe Zanahary anatin'ny vavaka dia efa izy izay ny eo. Izy eo. Na hoe Andriananahary. Izy eo. Raiso tompoko ny amin'ny internet. Jerevo amin'ny internet, tapeo dia ho hitanao. Tapeo fa ho hitanao. Ry havana zava-doza. Hibebaka isika satria ringana isika. Ringana isika olombelona. Isika gasy. Jerevo anaty baiboly tsy misy an'izany soratra izany. Toa baiboly katolika angamba no misy an'izay. Toa baiboly katolika angamba no misy an'izay hoy aho. Fa ny baiboly protestanta tsisy an'izay. Ok isika hitandrina mafy dia mafy. Hitandrina mafy dia mafy. Ry havana, Yahweh, anaran'Andriamanitra. Isika gasy ny amin'ny fanompoana razana no lasa manaonao foana. No lasa manaonao foana. Betsaka ny any amin'ny helo. Betsaka ny gasy very any amin'ny helo. Betsaka dia betsaka. Noho ny tsy fahalalana. Ry havana, faly ny foko satria nanambara ilay izy anio dia anio satria ho zanako vavy tamiko mama, maman, tonga dia ambaranao anio aloha izay, manambara anao aloha anio, efa naika tsy hanambara anio, hoy ny zanako vavy hoe tonga maman dia anambarao aloha, tonga dia ambarao aloha anio, dia tsy maintsy nanambara kely aho anio, tsaorako ny Tompo, satria raha misy olona maty tampoka ohatra satria tsy fantatra ny andron'ny olona na rapitso dia efa afaka adidy aho, zanako vavy koa, za koa amin'ny rànao. Amin'ny rànao, fa efa nare ianao izay raha mandalo eto ianao. Fa tsy anaran'Andriamanitra efa mibebaha ianao. Mibebaha ianao. Ry havana tsara ny Tompo, andohalika tsika hibebaka. Mitondra tena antsika atrehan'Andriamanitra. Hibebaka isika, hangataka famindram-po Aminy. Mba tena hijoro tokoa, hiala amin'ny faharatsiana rehetra, ary tena hoe hankatò an'Andriamanitra satria ringana isika noho ny tsy fahalalantsika. Hifona amintsika ny amin'ny tsy fahafantarantsika an'izany. Na izaho ara gaga satria tsy nahafantatra, tsy nahafantatra anie izaho, izaho ara gaga. Fa isaorana ny Tompo hoe ny Tompo mampiseho zava-miafina foana Jesosy. Mampiseho foana ny Tompo. Hanamboarany antsika mandra-pahatonga ny fotoana hialantsika ety ambony tany. Andohalika isika Tompo hibebaka an. Dia avy eo tsika handroaka devoly. Roahy ny devoly. Aza matahotra ianao, roahy ny devoly. Dia hitsoaka izy. Andohalika tsika Tompo hibebaka. Eto amin'ny Tompo ny tenanao, mibebaha ianao fa tia anao Jesosy. Jesosy Tompo ô, indreto izay Jesosy a, mandohalika Jesosy miantso anaranao. Misaotra Tompo satria mbola namindra fo taminay Ianao. Jesosy ô misaotra Anao lehibe satria natody ny hafatra izay tianao ho ambara amin'ireo vahoakanao aho Jesosy ô. Misaotra Anao Jesosy satria mbola nisy ny fotoana nanambarako ny hafatra izay nampafantarinao an'ny zanako vavy Jesosy Tompo ô. Ity aho indreto izay mifona Jesosy amin'ny tsy fahalalanay, amin'ny tsy fahalalanay Tompo ô, satria araka ny tenao fa ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Oh Seigneur! Mangataka fifonana aminao Jesosy o! Mamelà ahy Ianao. Mamelà ahy Tompo o! Mamelà koa Ianao ny ankohonako, ireo zanako Jesosy o! Izay noentiko Tompo o! Tamin'ny anaran-diso tsy fahafantarana Jesosy. Eny Tompo teo aloha, tamin'ny fiangonana izay nivavahana teo aloha Jesosy o! Ny amin'ny hira nirahina Jesosy o! Ifonako aminao Jesosy satria tsy fantatro Jesosy izany. Mamelà Tompo anay tsirairay avy izay mibebaka eo anatrehanao. Mifona Jesosy o satria tsy anatin'ny tsy fahalalana izay Jesosy o. Tompo malala o, teo koa Jesosy hatramin'ny fahazazana Jesosy. Impiry no mivavaka Jesosy manonona izany anarana izany. Hay tsy anaranao Jesosy o. Mifona aho Jesosy mamindrà fo amiko Ianao. Ok no Tompo hanadio tanteraka ny taovako rehetra, ny anatiko rehetra Jesosy o. Ok Ianao hanala ny fakofako rehetra anatin'ny taovako, anatin'ny tenako Tompo amin'izany anarana diso izany. Tompo o diovy sasao amin'ny ranao ny taovako ny tenako. Ok koa Anao Tompo hanasa ny zanakao tsirairay avy Tompo o, izay mibebaka koa Tompo aminao anio. Jesosy o, avaozy izay amboary izay. Mamindrà fo aminay Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy o. Satria Tompo araka ny teninao fa ringana izay olonao noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Oh Jesosy o! Tompo malala ô, marina tokoa Jesosy fa feno faharatsiana ny ao an-tanindrazanay, ny eran-tany mihitsy Jesosy o! Eny feno tsy fahamarinana, feno tsy fitiavana Jesosy. Eny Tompo malala ô, feno fijangajangana. Oh Jesosy o, feno famonoana Tompo ô, feno halatra, feno lainga, Jesosy malala ô mifona, mifona Jesosy ho an'ny tanindrazanay, mifona ho an'ny Malagasy rehetra Jesosy malala ô, mangataka ny famindramponao, mangataka ny famindramponao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao izay, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, ny fisainanay tsirairay avy, sasao amin'ny ranao Tompo ô, ny fisainanay tsirairay avy Jesosy, mamindrà fo aminay Jesosy, diovy sasao amin'ny ranao izahay. Diovy amin'ny ranao koa Jesosy o ny masonay. Sasao amin'ny ranao Jesosy o mba hadio anatrehanao izahay. Diovy amin'ny ranao koa Jesosy o ny vavanay, ny tananay, ny tongotray Jesosy o, ny taovanay Jesosy sasao amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy o. Sotroko ny ranao Jesosy anadio ny taovako rehetra, anadio ny tenako rehetra. Diovy Jesosy amin'ny ranao izahay. Tompo malala ok ianao amoaka Jesosy anatin'ny vavanay. Anala Tompo andoro ny anaran-diso rehetra izay tsy anaranao Jesosy anatin'ny vavanay, anatin'ny taovanay Jesosy dorako amin'ny ranao zany Jesosy. Dorako amin'ny ranao zany Jesosy. Dorako amin'ny ranao zany Jesosy. Ok ianao andevona andravarava amin'ny ranao Jesosy. Ranao no sotroko anadio ny taovako rehetra. Anadio ny taovako rehetra Jesosy o. Ny any anaran-diso rehetra. Ny anaran-diso rehetra. Diovy Jesosy amin'ny ranao soa. Sasao Jesosy amin'ny ranao soa. Ok ny Tompo hanongotra koa amin'ny ankohonako, amin'ireo zanako, naran-diso rehetra. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao Tompo aoka nosotroina izy ireo. Anadio ny taovan'izy ireo koa Jesosy o. Zanakao tsirairay avy koa Jesosy o. Izay mibebaka aminao anio Jesosy o. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Afaho aminay Tompo ny teny diso rehetra izay nanala-baraka ny anaranao, izay tsy mendrika teo anatrehanao Jesosy o. Mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay Jesosy malala o. Ok ianao Tompo o. Andrava ihany koa anapotika loharanonkaretina rehetra anatin'ny taovanay Jesosy. Tompo malala o izay rehetra tady forona Jesosy dia dorako amin'ny ranao izany. Dorako amin'ny ranao izany Jesosy o, tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana amin'ny tenako. Tompo ok anao hanasitrana anay tsirairay avy, hanavao anay tsirairay avy, hanafaka anay tsirairay avy Jesosy malala o. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famelanao. Nao ilay mpamindra fo sy mpiantra Jesosy. Nao irery ihany ilay Andriamanitra velona sy mahery. Nao irery ihany Jesosy o. Nao irery ihany Jesosy o. Ok anao Tompo hanadio anay amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy malala o. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy o. Ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Mamindrà fo Jesosy o. Mamelà anay Jesosy o. Diovy izahay. Diovy izahay Jesosy amin'ny ranao soa. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao. Jesosy o, tsisy toa anao. Tsisy toa anao. Jesosy o, hitsangana izahay. Handroaka ny asan'ny fahavalo rehetra, ny amin'ny fanompoan-tsampy rehetra, ny anaran-diso rehetra, Jesosy o, dia horoahanay izany. Ka amin'ny anaranao Tompo malala andraisanay ny hery sy ny fahefana, fahefana avy any an-danitra, ny hery avy aminao Jesosy o, ka hitsangana izay Jesosy amin'ny anaranao avy any Nazareta, ka ny anaranao Tompo no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, ny devoly fanompoan-tsampy rehetra, dia didiako amin'ny anaranao izany Jesosy malala ka adorako amin'ny ranao izany, Torako anao Tompo ka velan-davaky ny helo izany, miala ny asa matin'i satana rehetra, ny fanahy mpamitaka rehetra dia potehako amin'ny ran'i Jesosy, potehako amin'ny ran'i Jesosy, lavaky ny helo ny place nareo, miala nareo, miala ny anaran-diso rehetra, ny anarana zanahary, ny fanompoan-tsampy, miala nareo devoly zanahary, torako amin'ny ran'i Jesosy, Torako amin'ny ran'i Jesosy miala amin'ny tenako, miala amin'ny ankohonako, potehako amin'ny ran'i Jesosy, potehako amin'ny sandavaky ny helo ny place-nareo, miala zany devoly fanompoan-tsampy rehetra, miala amin'ny tenako, miala amin'ny taovako, miala amin'ny tenako, miala amin'ny taovako, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny zanako koa, potehako amin'ny ran'i Jesosy, Potehiko amin'ny ran'i Jesosy miala aminay nareo, torako amin'ny ran'i Jesosy lavaky ny helo ny place nareo, ny anaran'ny diso rehetra, ny anaran'ny diso rehetra, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, levoniko amin'ny ran'i Jesosy, alatsako ilay vava any an-danitra, dorako amin'ny ran'i Jesosy, miala amiko, miala amin'ny ankohonako, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahafanana, miala nareo efa resy nareo, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, fanompoan-tsampy rehetra, devolin'ny sampy rehetra, dorako amin'ny ran'i Jesosy, Dorako aminao satria miala amiko miala ny ankohonako tsy manan-kery tsy manam-panahy aminà dorako aminay dorako aminay miala any an-davaky ny helo ny place-nareo davaky ny helo ny place-nareo miala levonareo miala am-pitaovana tsirairay avy potehako amin'ny ràn'i Jesosy potehako amin'ny ràn'i Jesosy potehako amin'ny ràn'i Jesosy an-davaky ny helo ny place-nareo dorako amin'ny ràn'i Jesosy miala zany asa matsatara izay malalonaloka anay dia potehako amin'ny ràn'i Jesosy miala am-bavanay ny fitenenan-dratsy rehetra Potehako amin'ny ran'i Jesosy, miala an-davaky ny helo ny place-nareo, miala devoly mpanofo-tsampy rehetra, potehako amin'ny ran'i Jesosy, ny anaran-diso rehetra, potehako amin'ny ran'i Jesosy, ny andriamanitra kely rehetra dia dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonako, miala amin'ny tenako, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ny anaran'i Jesosy Nazareta, potehako amin'ny ran'i Jesosy, fa levonareo, levonina amin'ny ran'i Jesosy, levonina amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place-nareo, miala nareo, miala devoly losifera, potehako amin'ny ran'i Jesosy, potehako amin'ny ran'i Jesosy, Potehiko amin'ny ran'i Jesosy, miala amiko, miala amin'ny ankohonako, miala tokantranoko, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, place nareo, miala amin'ny asan'Andriamanitra, kodorako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, lavaky ny helo ny place-nao Losifera, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, lavaky ny helo ny place-nao, ho ety ny entanao, any ny place-nao, miala devolin'i Belzeboba, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, miala amiko, miala amin'ny ankohonako, torako amin'ny ran'i Jesosy, Torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny Jesosy ny afo lanitra mandravarava, mandravarava devoly Belzeboba, tapahako ny tandroko Belzeboba, tapahako ny tandroko Belzeboba, ran'i Jesosy mandravarava, potehako amin'ny ran'i Jesosy, potehako Jesosy mandrava kinelo ny place-nareo, miala ny asa matin'ny satana rehetra, ny plan rehetra izay ataonao any ambadibadika any, rava ny asan'Andriamanitra dia tsy ambinina fa potehako amin'ny ran'i Jesosy, tsy mikasikasika ny ankohonako, torako amin'ny ran'i Jesosy, Torako amin'ny ran'i Jesosy miala levoniko amin'ny ran'i Jesosy ny afo lanitra mandravarava tapatapahako amin'ny sabatry ny Tompo tapatapahako amin'ny sabatry ny Tompo ran'i Jesosy mandravarava didiko amin'ny ran'i Jesosy potehako amin'ny ran'i Jesosy potehako amin'ny ran'i Jesosy miala devoly dragona fitoloha tapahako amin'ny sabatry ny Tompo torako amin'ny ran'i Jesosy torako amin'ny ran'i Jesosy feu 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 Feu! Torako amin'ny ran'i Jesosy ny asa maty-sana rehetra, torako amin'ny ran'i Jesosy ny anareo, potehiko amin'ny ran'i Jesosy ny devoly dragona, potehiko amin'ny ran'i Jesosy ny anareo, devoly vazimba, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonako, miala aminay, miala amin'ny fanompoan-tsampy vazimba rehetra, miala izany, torako amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonako, miala amin'ny tokantrano, torako amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny asan'Andriamanitra, torako amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, miala amin'ny asa maty satana rehetra, miala, torako amin'ny ran'i Jesosy, miala devolin'ny kalanoro, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, Torako amin'izay efa resinareo zava-kely placenareo, Rano Jesosy mandravarava, Rano Jesosy mandravarava, eto entanareo miala devolin'i Jezebela. Torako amin'ny rano Jesosy, torako amin'ny rano Jesosy, torako amin'ny rano Jesosy dava-kinely placenareo, eto entanareo, rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, miala nareo, devolin'ny sirène, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, potehiko amin'ny rano Jesosy, Potehiko rà Jesosy, lavakinely ny place nareo, hitsakitsahana, hitsakitsahana amin'ny rà Jesosy, hitsakitsahana amin'ny rà Jesosy, afo lavitra mandravarava, feu, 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 efa resy nareo, miala devoly am-pahafatesana, potehiko amin'ny rà Jesosy, potehiko amin'ny rà Jesosy, potehiko amin'ny rà Jesosy, potehiko amin'ny rà Jesosy, efa resy nareo, miala potehiko amin'ny rà Jesosy, miala devolin'ny accident, torako amin'ny rà Jesosy, torako amin'ny rà Jesosy, miala devoly mpamono olona, potehiko amin'ny rà Jesosy, Potehiko aminao Jesosy, miala devoly tsy fitiavana, torako aminao Jesosy, torako aminao fa resy nareo, devoly rehetra mandringana, mpitondra aretina rehetra dia torako amin'ny ran'i Jesosy, torako Jesosy, miala amin'ny ankohonako, miala amin'ny tenako, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, ravaravako amin'ny ran'i Jesosy, ravaravako amin'ny ran'i Jesosy, ravaravako amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly vazimba, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, ravaravako amin'ny ran'i Jesosy, ravakinely ny place-nareo, ravakinely ny place-nareo, potehako amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, efa resy nareo, ravakinely ny place-nareo, ratsy any nareo mandrakizay doria, tsy manan-kery tsy mafanafana aminay, rano tsy mandrakotra ny tokantranonay, rano tsy mandrakotra ny asanao, rano tsy mandrakotra anay, potehako amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly mpamosavy, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ravakinely ny place-nareo, efa resy nareo, torako amin'ny ran'i Jesosy, levoriko amin'ny afon'i Jesosy, tsy ambininareo ny fanozonana rehetra, vava ratsy rehetra, Torako amin'ny ran'i Jesosy, leforiko amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, leforiko amin'ny ran'i Jesosy, any ny place anareo rehetra tsy ambininareo, nanao Jesosy mandrakotra anay, rakofy amin'ny ranao Tompo ny tokantranonay tsirairay avy, rakofy amin'ny ranao Jesosy izay tsirairay avy, aoka ianao Tompo ny hiambina anay, aoka izay eo ambanin'ny tananay ireo Jesosy malalao satria ianao Andriamanitra lehibe indrindra, ianao ilay masina indrindra ka rakofy Jesosy amin'ny ranao izay tsirairay avy, ka misaotra anao Jesosy, misaotra anao Jesosy, voninahitra dia ho anao irery ihany, aleloia, aleloia, aleloia. Mandohalika isika hangataka ny Fanahy Masina. Hangataka ny Fanahy Masina isika. Gataho ny Fanahy Masina. Hameno anao sy ny ankohonanao. Jesosy o. Misaotra anao lehibe dia lehibe Jesosy satria ianao no nahafaka Jesosy aho. Ianao no nanafaka anay Jesosy, ianao no niasa. Fa izay dia fitaovana fotsiny ihany. Ianao no mandravarava, maniraka ny anjelinao Tompo mandravarava ny fahavalo rehetra. Ianao Jesosy ô, satria Ianao no Tompon'ny asa. Izay dia fitaovana fotsiny ihany. Tompo malala misaotra Tompo niady ho anay fa izay kosa dia mangina. Misaotra Jesosy a. Misaotra Tompo ny amin'ny fahitana, misaotra Tompo ny amin'izay rehetra nataonao Tompo ô. Ampahalalanao ny zava-tsoa mba hiomananay Jesosy. Mba hialanay Tompo ô. Mba tsy hamparingana anay Jesosy fa mba hodiana any aminao. Jesosy Tompo ô. Zao zay dia mangataka ny Fanahy Masinao. Fanahy Masina aoka anao hiditra ao anatinay. Aoka ianao hiditra ao anatinay Fanahy Masina. Mila anao aho Fanahy Masina, ameno ahy. Ameno ahy Fanahy Masina. Fenoy anao koa ny ankohonako. Fenoy anao zay Fanahy Masina. Fenoy anao zanakao tsirairay avy eran-tany. Fanahy Masina, Fenoy Anao izay. Remplis-moi Saint-Esprit de Dieu. Fenoy Anao aho Fanahy Masina. Fenoy Anao izay tsirairay avy. Fenoy Anao Fanahy Masina. Mila ny fahafenoana avy Aminao. Fanahy ny Ray. Fanahy ny Ray. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina. Feno Anao mitafotafo izay. Feno Anao mitafotafo izay Fanahy Masina o. Satria tsy mahavita tena izay. Fanahy ny Ray. Fanahin'Andriamanitra velona. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina o. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay. Oh Fanahy Masina faly izay. Faly aho Fanahy Masina satria nampahafantarinao zava-miafina. Misaotra Fanahy Masina misaotra satria fazonao izahay mba tsy hananao foana. Fazonao izahay mba tsy hananao foana misaotra Fanahy Masina. Misaotra anao Fanahy Masina. Misaotra anao Fanahy Masina o. Fenoy ianao izay. Fanahy ny fitiavana. Oh Fanahy Masina midera anao aho. Midera anao aho Fanahy Masina satria tsara indrindra ianao. Misaotra anao Fanahy Masina. Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Misaotra anao Fanahy Masina. Zany fahatsaranao Fanahy Masina. Oh Seigneur Jésus. Oh Seigneur Jésus, misaotra anao Jesosy satria manafaka anay ianao. Eny, fa misaotra anao Fanahy Masina, midera anao aho. Midera anao Fanahy Masina, mankasitraka anao. Mankasitraka Fanahy Masina ô. Tsara indrindra ianao. Lehibe indrindra ianao. Misaotra Ray malala o! Misaotra Ray malala o! Satria Ianao dia Andriamanitra velona. Andriamanitra velona Ianao Tomponay. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Eny, Andriamanitra mampiseho zava-miafina Ianao. Andriamanitra manavotra Ianao. Andriamanitra manafaka Ianao. Andriamanitra mamonjy Ianao. Oh Jesosy o, tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao Jesosy o! Eny manana ny fotoananao tokoa Ianao Jesosy o! Manana ny fotoananao tokoa Ianao Jesosy malala o! Ny oranao Jesosy dia milamina, milamina ny programanao anamboaranay anamboaranao anay zanakao tsirairay avy. Amboarinao izay zanakao tsirairay avy Jesosy o! Misaotra Anao Fanahy Masina lehibe indrindra. Misaotra Anao Ray lehibe indrindra o! Satria ny fitiavanao anay tsy takatra heverina. Tsy takatra heverina Jesosy ny fitiavanao anay. Tianay koa ianao Jesosy o! Misaotra anao, misaotra anao mitafotafo. Eny Jesosy o, mankasitraka feno, mankasitraka feno Jesosy o! Mankasitraka feno Jesosy o! Mankasitraka feno Jesosy o! Mankasitraka feno Jesosy o! Fanahy Masina, ok ianao hameno anay. Ok ianao hameno anay. Eny. Eny. Hoy ianao eto, Fanahy Masina, na dia iray ara mino ahy dia faly aho. Oh Jesosy o. Na dia iray ara mino ahy dia faly aho. Misaotra anao Fanahy Masina lehibe indrindra. Eny. Ary ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany. Ary ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany. Eny. Zavatra ho avy anantananareo ahy. Zavatra ho avy anao antaninareo ho ahy. Eny. Ary ny zanako sy ny tanako dia aoka ho adidiko ihany. Misaotra anao Jesosy. Misaotra anao Jesosy fa tena adidinao tokoa izahay. Misaotra anao Jesosy fa adidinao tokoa izahay. Mankasitraka feno anao Jesosy. Mankasitraka feno anao Jesosy. Mankasitraka feno anao Jesosy. Ianao no deraina sy ankalazaina. Ianao no asandratra, Ianao no tompoina. Ianao no asandratra, Ianao no tompoina. Ka misaotra Anao Jesosy. Misaotra Anao ny amin'ny fahalehibiazanao. Misaotra Anao ny amin'ny fitiavanao. Eny. Misaotra Jesosy. Ho avy ny andro. Tsy hainonareo ny teniko intsony, fa ankehitriny dia mbola miteny aho. Tadiavo aho dia ny mbola hita. Eny, tadiavo aho dia ny mbola hita. Fa ho avy ny andro ahanginako. Ho avy ny andro ahanginako. Fa ankehitriny, izay mitady ahy dia hahita ahy. Fa ankehitriny izay mitady ahy dia hahita ahy. Eny. Efa eo am-pototry ny azy sahady ny famaky. Efa eo am-pototry ny azy sahady ny famaky. Eny. Ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia ho kapaina, dia ariana anaty afo tsy mety maty. Afo tsy mety maty. Eny. Tsy hitanareo va izany? Ny guerre etsy sy eroa, ny ady etsy sy eroa. Eny, ny famine efa misy amin'ny tany hafa, ny fanenjehana efa misy, ny famonoana efa misy. Eny, ny afo tsy mety maty efa misy. Miomàna ianareo hihaona amin'Andriamanitrareo. Eny, izay manao ny marina dia aoka hanao ny marina. Izay manao ny tsy marina kosa, aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy. Eny, izay masina, aoka hihamasina ihany izy. Vakio ny teniko, vakio ny teniko, mankatoava, mankatoava ny tenin'ny Tompo ianareo. Mankatoava ny tenin'ny Tompo ianareo. Misaotra anao Fanahy Masina. Misaotra anao Fanahy Masina. Izao no manana fanalahidin'ny fiainana. Raha misy tsy hita voasoratra anaty bokin'ny fiainana dia atsipy any amin'ny farihy afo izy. Izany fahafatesana faharoa. Izany fahafatesana faharoa. Eny. Eny an-danitra Andriamanitra miondrika mijery zanak'olombelona raha misy manao ny tsara. Eny, tsia. Samy mpanota avokoa izy rehetra, ka tsy manana voninahitra avy amin'Andriamanitra. Ringana ny olona, ringana no tsy fisian'ny fahalalana. Ringana. Mifohaza ianareo izay matory, fa ho avy ny Tomponareo. Ho avy ny Tomponareo. Ho avy ny Tomponareo. Aza manao adaladala intsony. Mivoaha. Izany teny rehetra izany dia anaty Baiboly. Anaty Baiboly. Eny, anareo ny Baiboly. Anareo ny Baiboly. Vakio ny Tenin'Andriamanitra. Vakio. Mba tsy ho diso anjara amin'ny fiainana mandrakizay ianareo. Eny. Mba tsy ao anatin'ny tsy fahalalana intsony, fa mba ao anatin'ny fahalalana. Dia ho faly anareo ny Tomponareo. Dia ho faly anareo ny Tomponareo. Ho vitsy no any an-danitra. Ho vitsy no any an-danitra. Fa betsaka no any amin'ny fahaverezana. Betsaka no any amin'ny fahaverezana. Eny. Satria nandà ilay loharanon'aina izy. Nifidy ny fahafatesana izy. Eny. Tsisy intsony ny fotoana. Tsisy intsony ny fotoana. Aleon'ny olona fahafatesana toy izay fiainana. Eny. Eny. Toy ny olona mamo, mamindra. Eny. Tsy manana izay ataony intsony ho any fahaverezana mandrakizay. Toy izany zanak'olombelona izay tsy misy saina ny amin'ny ho aviny, izay tsy misy saina ny amin'ny ho aviny. Toy ny olona mamo, miboboka toaka, manadino ny fiainana, dia lasa entiny toaka, tsy misy saina intsony, tsy misy saina intsony fa very saina, very saina. Oh. Eny. Na mitanjaka ary tanteraka aminy. Rehefa mamy ny olona iray. Tsy mahafantatra izay ataony dia toy izany. Toy very saina. Very any amin'ny helo mandrakizay. Any ny olona rehetra mifoha avokoa, mifoha avokoa, mibebaka, mikikiaka, miantso vonjy fa tsisy intsony ny famonjena. Izany ny anio. Izany ny anio. Any ny tena mibebaka. Any ny tena mibebaka. Eny, efa tara. Tara loatra, tara loatra, tara loatra. Tsisy famonjena intsony. Tsisy famonjena intsony. Ny ranomaso, ny ranomaso mijonono. May, may, may. Tsisy ahafahana intsony. Tsisy famonjena intsony. Nareo koa va ho any? Nareo koa va ho any? Mifohaza àry. Dia mbola misy ny famindram-po. Dia mbola tsy maneno ny trompetra. Trompetra farany. Dia mbola tsy maneno ny trompetra. Ny zavatra hiova amin'ity volana ity. Ny zavatra hiova amin'ity volana marsa ity. Miomàna ianareo ny amin'ny fiovana lehibe izay hiseho. Izay hisy eto amin'ity tany ity. Miomàna ianareo. Eny, maro ny fambara efa hitanareo eran-tany. Maro ny fambara efa hitanareo eran-tany. Tsy ampy anareo va izany? Tsy ampy anareo va izany? Eny, efa eo am-pototry ny hazo sady ny fanahy. Eny, mihazakazaka, mihazakazaka ny andro sy ny volana. Kely sisa, tsisy intsony ny fotoana, tsisy intsony ny fotoana. Eny, ry havako malala, mifohaza ianao, mifohaza ianao fa tia anao Jesosy. Tia anao Jesosy. Tsy aleonao va ho any an-danitra? Tsy aleonao va ho any an-danitra? Inona no mahatonga anao mandà? Inona no tonga anao mandà? Mifohaza ianao. Aza manaiky ho rebireben'ny devoly fa mifohaza ianao. Raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao dia manompoa Azy mba ho sambatra ianao. Mba ho sambatra ianao fa tia anao ny Tompo. Tia anao ny Tompo. Izay no teniko anao. Tafita ny hafatra. Tafita ny hafatra. Anjaranao raha hino ianao na tsy hino. Anjaranao sisa. Eo anoloanao ny fiainana sy fahafatesana. Fidio izay tianao. Fidio. Eny. Aoka ho toa an'i Josoa ianao. Aoka ho toa an'i Josoa ianao. Fidio. Fidio izay tianao. Fiainana sa fahafatesana? Eny. Fa raha izaho sy ny ankohonako kosa dia hanompo an'i Tompo izahay. Eny. Aoka ho modelinareo. Aoka ho modelinareo i Josoa. Mifohaza ianareo. Mifohaza ianareo. Fa tsy intsony ny fotoana. Tsy intsony ny fotoana. Tsy intsony ny fotoana. Zanako. Mialà amin'ny ratsy. Araraoty ny andro izao vatosoa. Fa miharatsy izao fiainana izao. Tsisy intsony ny fotoana. Ka mifohaza ianao. Mifohaza ianao izay matory fa tsisy intsony ny fotoana. Tsisy intsony ny fotoana. Mivavaha ka aza mitsahatra. Mivavaha ka aza mitsahatra. Aza liana amin'ny zava-poana ny fotoananao fa mivavaha haingana. Eny. Eny, ny any amin'ny helo maniry na dia iray segondra ary ivelantsy ambonin'ny tany hibebahana. Tsisy intsony ny fotoana. Fa ianao mbola misy fotoana ka miovà, miovà dia ny mbola velona. Dia ny mbola velona io. Tiako izay tia ahy, ary izay fatra mpitady ahy dia hahita ahy, hoy ny Tompo, Andriamanitrareo. Tiako izay tia ahy, ary izay fatra mpitady ahy dia hahita ahy, hoy ny Tompo Andriamanitra. Izay no teny. Izay no teny. Misaotra anao Fanahy Masina. Midera mankalaza anao. Mankasitraka feno anao Fanahy. Misaotra anao. Misaotra anao izay. Apetrako aminao teny izay hoentin'ny mpanomponao izao. Ok ianao hampiteny azy. Ok ianao no hiasa fa izy hietry ambany dia ambany. Fa mitenena izay sitrakao fa ho vonatra anareo re an'i Jesosy. Amboary izay, ampaherezo izay ny amin'ny teny izay ho avy. Ianao no tompon'ny teny. Fa izay dia fitaovana fotsiny ihany. Ka misaotra Tompo. Mankasitraka Tompo. Mifonana aminao izay efa tsy nankasitrahanao Jesosy na inona na inona izany. Mifonana aminao Jesosy. Anao ny dera sy ny haja. Hatramin'ny taloha indrindra sy indrindra mandrakizay doria. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Afaka manomboka sady ianao izao. Aleloia. Dia faly miarahaba anareo sady ny tenako indray ry havana amin'izao fihaonantsika izao. Misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny fanamanginy ny mpanompony izany, Mama Felicia, ny amin'ny teny izay nozaraina ary indrindra ny famangian'ny Fanahy Masina izay nanambara tamintsika hampitandrina, miantso antsika hanantona ny Tompo sy hitady Azy. Dia misaotra ny Tompo tsika satria araka izany dia izay mihitsy ny tian'ny Tompo izany, izay teniny teo nomeny teo hoe ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Efa nazava teo moa izany ny tenin'ny Tompo fa tiany ambara raha hazavaina kely fohifohy eto dia inona moa ilay tsy fahalalana? Dia tsy fahalalana ny tenin'Andriamanitra. Efa nambarany teo izany nandritry ny tenin'ny Fanahy Masina teo, mila mazoto mamaky ny tenin'Andriamanitra izany dia mahafantatra. Aza miandry foana, aza miandry ny hafa hoe hizara aminao ny tenin'Andriamanitra fa antsika tsirairay avy mila mamaky sy mitady an'Andriamanitra amin'ny tenin'Andriamanitra izany. Misaotra ny Tompo tsika amin'izao toerana fotoana misy antsika izao dia manam-pahalalana ny maro amintsika, mahay mamaky teny, mahay manoratra ary indrindra araka ny tenin'ny mpanompony teo dia voadika amin'ny teny malagasy mihitsy ny Baiboly. Misy Baiboly maromaro mihitsy voadika amin'ny teny malagasy ka anjarantsika no miezaka izany mamaky ny tenin'Andriamanitra mba hahalala. Tena hoe ny fahalalana ny tenin'Andriamanitra izany no zava-dehibe fa anjarantsika no tokony hahalala izany izany. Misaotra ny Tompo tsika ary dia ny fahasoavana, ny fiadanan'ny Tompo amintsika ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina izay efa nantsoina teo amintsika tsirairay avy. Dia araka izay koa dia mbola hivavaka aloha tsika izany hametrahantsika ny teny izay hifampaherezantsika, zaraintsika ihany koa. Vavaka tsika tompoko. Eny Ray any an-danitra, Jesosy Kristy Tompo, Fanahy Masina, Ianao no tadiavinay tokoa, Ianao no isaoranay satria mamangy Ianao, mijery anay tsirairay avy. Misaotra Anao izay ny amin'ny fahavelomana, ny fahasoavana ary indrindra ny nanafahanao anay, efa mibebaka teo izay, efa nandroaka ny asan'ny maizina, efa nafahanao izay Jesosy. Ny rànao tokoa no tena manadio, manavao, ary ilay Fanahinao Masina no mameno anay eo aminareo mandrakariva hozy Ianao ary ao anatinareo, ka dia izany no isaoranay Anao. Manatreha anay tsirairay avy, esory ny fahakiviana, esory ny fahakamoana, ny torimaso, ny fahalainana, ny tsy faharetana, aoka izay tsirairay avy raha manatrika eto aho, raha mbola eo eo hihaino koa Jesosy ny teny na amin'izao na amin'ny manaraka dia ampareto mba hitady Anao amin'ny fony tsirairay avy tokoa ka dia mitenena araka ny fombanao fa vonon-kihaino izay, aoka tsy hisy ambara fa tsy ny sitraponao ary aoka tsy hisy feonay fa tsy ny feonao irery ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, Aleloia, Amen. Amen. Dia misaotra ny Tompo tsika rehefa niteny teo izany ny Tompo. sy ny mpanompony amin'ny teny amin'ilay hoe anarana izay tsy sitrak'Andriamanitra voatonona amin'ny araka ny teny teo hoe tsy voasoratra ao amin'ny Baiboly izany hoe Zanahary izany izany, tsy ilay hoe Andriananahary fa raha mamaky tsara tsika amin'ny teny frantsay no tena mahazatra moa izany hoe l'Eternel, le Dieu tout puissant, dia amin'ny teny gasy izy rehefa tena mamaky tsika dia ny avo indrindra hozy izy, adikany amin'izay izy amin'ny teny gasy hoe ny avo indrindra, ilay maharitra mandrakizay, izay ilay hoe éternel izany. Izay izany azo anononana an'ilay anaran'Andriamanitra fa indraindray misy manontany inona indray ary izany no anononanay azy, ahoana no teneninay fa izany anaran'Andriamanitra izany, izy ilay avo indrindra, izy ilay maharitra mandrakizay, izany dia Andriamanitsika izany ka dia mbola hisy moa izany araka ny tenin'ny mpanompony teo ny fanazavana feno amin'izay anarana izay ka dia ho avy ny Tompo hiteny sy hampianatra antsika. Ny tenin'Andriamanitra hifampizarantsika androany dia eo amin'ny Ezekiela toko faha 36. Ezekiela toko faha 36 dia vakintsika manontolo aloha izany ny andininy faha 22 ka hatramin'ny andininy faha 32. Raha olona efa zatra mamaky tenin'Andriamanitra dia tokony ho haintsika io izany. Raha mbola tsy zatra ianao dia vakio manontolo ny Ezekiela. Izay mihitsy hoe raha fantatra tsara hoe mamaky ny Ezekiela manontolo, lavalava izy raha vakiana foana fa raha raha mamaky dia fantatra ilay izy hoe hay izay kay efa tenin'Andriamanitra efa mba henoko ihany izay fa androany dia ny andininy faharoa amby roapolo ny Ezekiela toko fahenina amby telopolo ka hatramin'ny faharoa amby telopolo izany no vakintsika fa mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Koa lazao amin'ny taranak'Israely hoe, Izao no lazain'ny Tompo Andriamanitra, Tsy noho ny aminareo no anaovako izany, ry taranak'Israely, fa noho ny anarako masina izay nohamavoinareo tany amin'ny jentilisa izay nalehanareo. Hohamasiniko ny anarako lehibe izay nohamavoinareo tany amin'ny jentilisa, dia ho fantany fa Izaho no Tompo, hoy ny Tompo Andriamanitra, rehefa miseho ho masina eo imasony Aho amin'ny ataoko aminareo. Fa halaiko avy any amin'ny jentilisa ianareo, ary hangoniko avy amin'ny tany rehetra ka hoentiko any amin'ny taninareo. Dia hofafazako rano madio ianareo ka hadio, ny mba ho afaka amin'ny fahalotoanareo rehetra sy ny sampinareo rehetra no hanadiovako anareo. Homeko fo vaovao ianareo ary fanahy vaovao no hataoko ao anatinareo, sady hesoriko amin'ny nofonareo ny fo vato ka homeko fo nofo ianareo. Ny fanahiko no hataoko ao anatinareo ka hahatonga anareo handeha araka ny lalànako sy hitandrina ny fitsipiko ka hanaraka azy. Ary honina any amin'ny tany izay nomeko ny razanareo ianareo, ho oloko ianareo, ary Izaho ho Andriamanitrareo. Hovonjeko ho afaka amin'ny fahalotoanareo rehetra ianareo, hantsoiko sy hataoko vokatra ny vary ary ny ary tsy handefasako mosary intsony ianareo. Hataoko vokatra koa ny voankazo sy ny vokatry ny saha, mba tsy ho voalatsan'ny jentilisa amin'ny mosary intsony ianareo. Dia hotsarovanareo ny lalan-dratsinareo sy ny fanaonareo tsy mety, ka harikoriko anareo ny tenanareo noho ny fahadisoanareo sy ny fahavetavetanareo. Tsy noho ny aminareo no anaovako izany, hoy ny Tompo Andriamanitra, aoka ho fantatrareo izany, koa menara sy mangahiaza ianareo noho ny lalanareo, ry taranak'Israely. Amen. Amen. Araka ilay teniko teo izany dia teny raha olona efa zatra mamaky ny tenin'Andriamanitra ianao dia efa henonao izany. Ary teny antsoina mihitsy atao tso-drano na tena hoe tenin'ny Tompo izany rehefa vita ny atao hoe fandroahana devoly, fanafahana dia tso-drano apetraky ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra mihitsy io hoe dia hofafazako rano madio ianareo ka hadio ny mba ho afaka amin'ny fahalotoanareo rehetra sy ny sampinareo rehetra no hanadiovako anareo. Homeko fo vaovao ianareo ary fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo, sady hesoriko amin'ny nofonareo ny fo vato ka homeko fo nofo ianareo. Ny fanahiko no hataoko ao anatinareo ka hahatonga anareo handeha araka ny lalànako sy hitandrina ny fitsipiko ka hanaraka azy. Tena mazava mihitsy izany. Araka ilay teny efa nampitondrain'ny mpanompony teo, izay mianadahy araka ny teny ambara foana, tsy mifampiresaka fa ny Tompo no mampianatra sy mametraka ny teny izany, dia izay mihitsy hoe mila mahafantatra, mahafantatra ny tenin'Andriamanitra satria rehefa tsy mahafantatra ny tenin'Andriamanitra dia lasa manaonao foana izany. Araka ny teny teo izany na izay na nareo koa izany raha mbola tsy tonga ny fanafahana sy ny fahafantarana ny tenin'Andriamanitra dia manaraka ny zavatra tsy tsy fantatra izany na dia misy ary ny fampianarana betsaka tsika mankany amin'ny fiaraha-mivavaka, fiangonana, fotoam-pivavahana fa izay ambaran'ny mpanompon'Andriamanitra eo no arahana. Fa rehefa tena mamaky ianao sy mitady an'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra hozy izy, rehefa tena izy no atoninao, atonintsika izany dia hafa mihitsy ny fitarihin'ny Fanahy Masina antsika. Mbola hiresaka ny Fanahy Masina isika avy eo fa eto dia raisiko sady ny andininy faharoa amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe koa lazao amin'ny taranak'Israely hoe izao no lazain'ny Tompo Andriamanitra. Eto izany dia efa mazava tsara fa amin'ny Baiboly novakiana eto izany dia tena izay mihitsy ny anarana tenenina hoe izao ilay Tompo Andriamanitra araka ilay teny hoe Izy no Tompo ary Andriamanitra, ilay Avo Indrindra, ilay maharitra mandrakizay, l'Eternel, io moa amin'ny teny frantsay izy tena ataony an'izay fa amin'ny teny gasy tsy voateny matetika amin'ny teny malagasy ilay izy, amin'ny baiboly malagasy. Dia amin'ny taranak'Israely izany dia ny olona efa mahafantatra ihany koa. Taranak'Israely izany dia ny olona efa voafidin'Andriamanitra. Hoe nahafantatra izany hoe ny antso nantsoin'ny Tompo. Fa androany hisy vavaka rehefa avy eo, raha mbola tsy mandray an'i Jesosy mihitsy ianao izany, mbola tsy nahafantatra, dia hisy antso na vavaka ahafahanao manolo-tena. Fa ny olona izay nahafantatra, efa nanaraka ny Tompo hatramin'izay ka tsy mahalala koa dia na niembotra variana dia mbola hisy koa izany vavaka ho fanavaozana ny fanoloran-tena. Tsy noho ny aminareo no anaovako izany, ry taranak'Israely, fa noho ny anarako masina izay nohamavoinareo tany amin'ny jentilisa izay nalehanareo. Eto dia tena mazava mihitsy. Nieritreritra manko aho saika tsy hanazava kely an'izay fa nony tena namaky ilay tenin'Andriamanitra aho izany dia izay mihitsy hoe noho ny anarako masina izay nohamavoinareo any amin'ny jentilisa. Io anarana masina io, araka ilay teny teo hoe raha mahafantatra isika amin'ny fiteny gasy, fomba malagasy, rehefa miantso ny gasy moa izany hoe mivavaka amin'ny razana, rehefa miantso ny razana ny gasy dia io Zanahary io no tena ampiasainy. Tena io mihitsy no ampiasaina rehefa manao fanompoan-tsampy izany, rehefa manao fombafomba amin'ny maha malagasy dia ilay Zanahary io no antsoin-dry zareo satria ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe metimety ho an'ny olona kristianina tsy mahafantatra izany dia hoe hay mitovy ihany, ilay Andriamanitra antsika ihany io antsoiny io. Fa matoa ny Tompo izany niteny an'izay fampianarana nampahafantarin'ny mpanompony teo izay dia hamavoina. Tsy noho ny aminareo no anaovako izany hoy izy fa ry taranaka izy fa noho ny anarako. Izany ilay anaran'Andriamanitra hamavoina. Anarana masina ilay an'Andriamanitra nefa hamavoina any amin'ny jentilisa. Jentilisa dia ny fanompoan-tsampy sy ny olona tsy mahafantatra an'Andriamanitra. Izay izany, misaotra ny Tompo tsika, misaotra ny Fanahy Masina fa anisany efa mampiseho ny fanazavana ny Tompo amin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Nohamavoinareo tany amin'ny jentilisa izay nalehanareo. Izay ilay hoe nalehanareo tany amin'ny tsy fahalalana, any amin'ny fanompoan-tsampy, any amin'ny fombafomba, izany no nalehan'ny tsika tsirairay avy izany any amin'ny jentilisa, any amin'ny jentilisa izany any amin'ilay tsy mahalala an'Andriamanitra. Any indray ary tsika no tena manamavo ny anaran'Andriamanitra indraindray satria tsy mahafantatra. Dia inona no tenenin'ny Tompo andininy faha 23 amin'ny anaran'i Jesosy? Hohamasiniko ny anarako lehibe izay nohamavoinareo tany amin'ny jentilisa, dia ho fantany fa Izaho no Tompo. Izay hohamasinin'Andriamanitra izany asehony, izay ny dikan'izay mahatonga an'ilay hoe tsy miafiafy miteny, mijoro vavolombelona, dia izay mihitsy hoe fa ho fantany, tiana ampifantarina araka ilay fijoroana vavolombelona teo hoe mila fantarina ny olona fa hoe iza ilay Andriamanitra Tompo, fa izao no Tompo hozy izy, hoy ny Tompo Andriamanitra. Izay izany ny anton'ilay fijoroana vavolombelona hoe maninona indray misy an'izany teny vaovao izany, misy fampianarana vaovao fa izy no efa miteny an'izany araka an'ity tenin'Andriamanitra ity koa izany. Rehefa miseho ho masina eo imasony aho amin'ny ataoko aminareo, izany hoe Andriamanitra izany tena masina, io ilay Andriamanitra masina, masina, masina hoy izy any amin'ny Isaia any, Tompon'izao rehetra izao, dia henoko ny voninahiny ny tany rehetra. Andininy faha-24. Amin'ny anaran'i Jesosy, fa halaiko avy any amin'ny jentilisa ianareo ary hangoniko avy any amin'ny tany rehetra ka hoentiko any amin'ny taninareo. Raha manaiky ianao izany, eo ilay hoe tsy nahalala ianao taloha, misy fomba fiteny, misy fitenin'Andriamanitra tsy fantatrao, ho alain'Andriamanitra ianao, raha manaiky ianao dia ho alainy, fa raha tsy manaiky dia araka ilay teny teo hoe any amin'ny afobe, any amin'ny helo, efa miandry izy, Satana izany efa miandry. Satana tsy manaiky ho alaina fotsiny amin'izao koa ianao fa mila mihitsy izany raha mbola tsy nanaiky ianao dia androany tolory an'ny Tompo sady ny fonao fa Tompo no miteny eto hoe ho alainy. Ho alainy ianao dia inona ny ataony rehefa ho alainy ozy izy esoriny amin'ilay tsy fahalalana, esoriny any amin'ny jentilisa dia inona no teneniny andininy faha-25 amin'ny anaran'i Jesosy dia ho fafazako rano madio ianareo ka hadio ny mba ho afaka amin'ny fahalotoanareo rehetra sy ny sampinareo rehetra no hanadiovako anareo. Ny Tompo mihitsy izany ny hanadio. Tena hoe rano madio, fafazan'ny rano madio izany, raha fantatsika dia rehefa nombohana ny Tompo, nombohana teo amin'ny hazo fijaliana, dia saika ho vonoin-dry zareo izany, tsy notapahana ny tongony, fa nombohan-dry zareo tamin'ny lefona dia rano sy rà no nipoitra teo amin'ny lanivoan'i Jesosy. Ilay rano sy rà io, io ilay rano madio hamafazana hanadiovana antsika. Jesosy mihitsy no efa nampiseho an'izany. Tany amin'i Ezekiela izy no niteny an'ito fa Jesosy no nanamarina izany. Amin'ity Baiboly rehetra rehetra ity izany dia tsisy afa-tsy Jesosy Kristy no ambarany ato. Any amin'i Jaona voalohany izy dia tena miteny mihitsy hoe tamin'ny voalohany ny teny, ny teny dia tao amin'Andriamanitra, ny teny dia Andriamanitra, dia ny teny hoy izy tonga nofo dia teny dia tsy iza fa Jesosy. Izay izany tena mila fantarina mihitsy hoe tany amin'izany, tamin'itony Ezekiela itony izy no efa niteny fa hofafazan'ny rano madio tsika. Raha tena vonona ianao izany hiala amin'ny tsy fahalalana, hazoto hitady an'Andriamanitra dia androany ianao mila raisinao amin'ny finoana izany teny izany hoe hofafazan'ny rano madio aho mba ho afaka amin'ny fahalotoanareo rehetra. Misy loto izany, tena maloto tsika. Ny fahalotoana dia araka ilay teny teo, mbola misy tenin'Andriamanitra vakiana teo fa misy fahalotoana rehetra rehetra dia ny tsy fahalalana aloha voalohany indrindra, ny tsy fahazotoana, ny fahakamoana, ny torimasom-panahy, ny lainga, ny kolikoly araka ny teny teo, ny zavatra fanao ratsy izay efa notononina tamin'ny fibebahana teo, izany ilay fahalotoana. Sy ny sampinareo rehetra, ny sampy dia araka ilay teny teo, na ny anarana tononina tsy araka ny izy ara dia lasa sampy. Nisy fampianarana teto tamin'ny heriny nibebahana fa ny sampy dia ny sary sokitra hozy izy. Na sary ary sary, heverina hoe sary ah ito misy mitovy amin'ity hono izany sarin'i Jesosy dia atao anaty cadre nefa sarina acteur na sary vita tanana dia iny no ivavahan'ny olona. Fa izany lasa sampy izany. Dia na ny araka ny fampianarana tamin'izay na ny io ilay hoe hazo fijaliana mariky ny maha kristianina ary dia iny no ivavahan'ny olona koa. Ny sary sokitra moa izany dia zavatra tena efa notenenin'ny Tompo mihitsy, mila mitandrina mihitsy ny sary sokitra fa misy hoe ah ity sarin'i Jesosy ity sarin'i Masy Maria vita sokitra dia io ny olona mivavaka amin'iny. Izany rehetra rehetra izany tian'ny Tompo hanafahana antsika. Izay no nahatonga an'azy hoe ho fafazako rano madio nareo dia ho hadio mba hampiala ny fahalotoana sy ny fanompoan-tsampy. Andininy faha-26 amin'ny anaran'i Jesosy. Omeko fo vaovao ianareo ary fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo sady esoriko ao amin'ny nofonareo ny fo vato ka omeko fo nofo ianareo. Izany tena hanao amin'izany ny Tompo izany, hanova antsika, esoriny fo vaovao, ilay fo ratsy, fo maloto izay tamin'ny mbola tsy nandray an'ny Tompo. Araka ny teny hoe rehefa tena mandray an'i Jesosy ianao ho Tompo sy Mpamonjy dia manaiky amin'ny vava dia mino amin'ny fo fa ilay Jesosy Kristy no tena Zanak'Andriamanitra. Dia mila mino koa fa hoe Jesosy na ilay Andriamanitra io dia misy. Tena hoe fanahy io, mivavaka amin'ny fanahy io ary io fanahy io, io ilay teneno hoe omeko fo vaovao ianareo ary fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo sady esoriko amin'ny nofonareo ny fo vato ka omeko fo nofo ianareo. Io izany araka ilay teny teo hoe tena ratsy ny olona. Voateny tamin'ny fibebahana teo, tena ratsy ny olona, tena manao tsinontsinona, manao faharatsiana rehetra izany, efa voateny teo fa angamba tsy averiko lava intsony. Fa iny ilay tena hoe tena hoe fo vato mihitsy. Amin'ny fiteny gasy ary izany dia miteny mihitsy hoe tena vato mihitsy angamba ny fon'ilay olona iny fa dia tsy azo tenenina, tsy azo anarina. Na dia tena hoe manao araka ny teny teo hoe mamono olona, ny amin'ny fijangajangana, ny amin'ny fanolanana, ny kolikoly, ny lainga, tena hoe efa vato mihitsy ny fon'ilay olona. Fa androany ho antsika izay mihaino, satria matoa tonga amintsika ilay izy, raha maheno ianao androany dia izay ny tenin'ny Tompo amintsika, tenin'ny Tompo aminao androany hoe raha manaiky ianao dia esoriny amin'ny tsy fahalalana, esoriny any amin'ny jentilisa, ka esoriny aminao izany ilay fo vato dia omeny fo nofo ary fanahy vaovao no ataony ao anatintsika. Davida dia niteny an'izany mihitsy. Raisintsika izay ilay hoe mila mamaky ny tenin'Andriamanitra izany tsika fa voateny ao koa izany amin'i Davida any amin'ny Salamo faha Salamo faha 51. Salamo faha 51 dia raisintsika ny andininy fahafolo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo ihany. Rehefa mibebaka i Davida satria nanao fahadisoana na Davida ary tena olon'Andriamanitra efa fidin'Andriamanitra fa tafalatsaka tamin'ny fahadisoana koa izy dia nibebaka izy. Dia inona ny tenin'i Davida manomboka amin'ny andininy fahafolo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo ny araka ilay teny teo hoe fo vaovao, fo nofo. Dia inona ny tenenin'i Davida amin'ny anaran'i Jesosy andininy fahafolo amin'ny salamo faha-51 hoe Amorony fo madio aho Andriamanitro ary ampioreno fanahy vaovao ato anatiko. Hitantsika fa tena fantatr' Davida mahafantatra ny tenin'Andriamanitra. Ity teny ity manko tenin'Andriamanitra izay nomena ny zanak'Israely. Izany no mahatonga an'azy mamerina eto hoe amorony fo madio aho. Andriamanitra ihany no mahay mamorona fo vaovao amintsika. Raha tsika miezaka manao an'io dia tsy ho vitantsika io na mitady hoe olona na hoe psychologue na ohatran'izany fa Andriamanitra no mahay mamorona fo madio ary ampioreno fanahy vaovao ao anatiko. Aza manary ahy hiala eo anatrehanao ary aza manaisotra ny fanahinao masina amiko. Izay izany ilay izy hoe mila mangataka ny fanahy masina foana. Izay izany aho irisahantsika manko io fanahy masina io efa notenenin'ny mpanompony teo koa fa hamafisina tsara hoe inona moa izany ilay fanahy masina io no tena manova ny olona io. Rehefa misy ny fanahy masina ny olona dia miova, tsy tahaka an'ilay teo aloha intsony ianao an. Rehefa nandray an'i Jesosy ianao dia ampitoeriny ao anatinao ny fanahy masina dia raha olona araka ilay teny teo mpimamo dia miala amin'ny toaka. Tsy manahirana aminao miala amin'ny toaka, mifohana sigara, ny amin'ny fijangajangana, miova daholo na ny toetra, miova daholo ny fihetsika, fanahy masina no manova an'io an. Ka izay mahatonga an'i Davida niteny mihitsy hoe aza manaisotra ny fanahinao masina amiko. Ary rehefa nahazo fanahy masina koa tsika ka miova na variana na manaonao foana koa dia asoron'Andriamanitra koa izany kay ilay fanahy masina. Izany no hitandremantsika mba tsy ho amintsika no hanasoran'Andriamanitra ny fanahy masina fa rehefa miala io tsy mahay manao na inona na inona tsika hozy Paoly raha ohatra hoe tafasaraka amin'ny Tompo. Andininy faharoa ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy, Ampodio amiko ny fifaliana amin'ny famonjenao ary tohano fanahy mazoto aho. Izay ilay izy izany efa niresahana teo, kamokamo ianao, lasa malaina, lasa be tory matory, ny ara-panahy moa indrindra indrindra fa na ny vatana ary dia variana. Ka angatao amin'ny Tompo izany, tonga amintsika ny teny, tonga aminao ny teny androany fa aza ampandalovina fotsiny fa raiso dia enga anie ny Tompo hiasa aminao izany, hiasa amintsika tsirairay avy. Andininy fahatelo ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy dia hampianatra ny olon-diso ny lalanao aho, koa ny mpanota dia hiverina aminao. Izay ilay teny teo. Efa maninona mijoro vavolombelona? Efa maninona ny mahasahy mijoro vavolombelona? Satria rehefa mandray an'i Jesosy ianao, miova ianao izany dia mahazo teny, mahazo an'ilay fahalalana, dia io ilay tenin'i Davida io dia hampianatra ny olon-diso ny lalanao aho. Ilay fampianaran-diso izany tsy misalasala intsony tsika mampianatra hoe ity anie no tena fahamarinana, ity no atao hoe fahamasinana, koa ny mpanota dia hiverina aminao. Izay no tena tanjona. Hoe tena tanjona ny amin'ny fitoriana ny filazantsara dia mba hiverina amin'ny Tompo ny mpanota ho tafiditra any an-danitra fa tsy ho any amin'ny helo, any amin'ny afobe. Hiverina ao amin'ilay Ezekiela teo tsika, ny andininy fahenina amby roapolo moa izany efa hitantsika teo an. Averiko kely amin'ny anaran'i Jesosy, omeko fo vaovao ianareo ary fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo, sady esoriko amin'ny nofonareo ny fo vato ka omeko fo nofo ianareo, andininy fahafito amby roapolo. Ny fanahiko, ito izany raha mamaky ny baiboly tsara, zay manko mila hoe sady mamaky baiboly ianao izany dia grand F mihitsy ilay izy, tena F lehibe izany no tena soratana eto hoe ny fanahiko no ataoko ao anatinareo ka hahatonga anareo handeha araka ny lalànako sy hitandrina ny fitsipiko ka hanaraka azy. Io ilay fanahy lehibe io izany ilay fanahin'Andriamanitra io, io ilay telo faha iray, araka ilay teny teo hoe Andriamanitra ilay avo indrindra dia Jesosy dia ilay fanahiny. Izy ihany tamin'izy nambomba hoe andeha tsika hanao olona tahaka ny endritsika, dia ireo no nantsoiny tany an-danitra tany, ny fanahiny sy ny Jesosy Kristy. Hoe tena mila manana an'io fanahin'Andriamanitra io tsika fa raha tsy izany dia tsinontsinona, tsinontsinona ny zavatra ataontsika fa angatao ny fanahin'ny Tompo. Izay nahatonga an'ilay vavaka tsika teo nandroaka ny asan'ny maizina, nibebaka dia nandroaka ny asan'ny devoly dia nangataka ny Fanahy Masina dia tonga izy miteny mampahafantatra antsika ny hoe inona ary no tokony atao, inona ny sitrapony marina. Andininy fahavalo amby 20 amin'ny anaran'i Jesosy. Hay verenako kely azafady. Andeha araka ny lalànako sy hitandrina ny fitsipiko ka hanaraka azy. Izay izany an, ny tena ny tenin'i Jesosy koa niteny an'izany. Inona no atao hoe mpianatra hozy izy dia ny mitandrina ny didiko sy manaraka izay tenin'i Jesosy izany. Jesosy koa niteny an'izany fa tsy ho vakintsika ilay teny fa any amin'ny any amin'ny Jaona, Matio, Marka, Lioka, Jaona any. Izany dia nampianaran'i Jesosy izany izany teny izany mihitsy hoe mila mitandrina ny didiny, mianatra ny sitrapon'Andriamanitra. Andininy fahavalo amby 20 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary honina any amin'ny tany izay nomeko ny razanareo ianareo, ho oloko ianareo ary izao ho Andriamanitrareo. Izay izany rehefa tena miaraka amin'ny Tompo dia faly, lasa olom-baovao ianao, lasa zavatra vaovao ny fiainanao, aza andramo fa tsara ny Tompo hozy izy. Misy tena hoe matahotra mihitsy izany hoe miaraka amin'Andriamanitra izany fa tsara miaraka amin'ny Tompo ary io zavatra fampanantenana omeny io. Matoa tonga amintsika ny teny androany dia teniny hozy izy tsy miverina foana raha tsy miasa. Andininy faha-29 amin'ny anaran'i Jesosy, Hovonjeko afaka amin'ny fahalotoanareo rehetra ianareo, antsoiko sy ataoko vokatra ny vary ary tsy andefasako mosary intsony ianareo. Araka ilay teny teo, inona marina moa izany ilay mahazo ny firenena malagasy amin'izao fahoriana izao? Fa rehefa tena miverina amin'ny Tompo tsika, manaraka ny didiny sy ny fitsipiny, dia io fampanantenana nomeny. Ary eto dia tena hoe ilay zanak'Israely izany, olona efa mahalala, olona efa mahafantatra, fa ny tsy mahafantatra, ny Tompo mbola hanovana azy. Fa matetika maninona no misy ny fahoriana? Dia ny olona efa mahafantatra izay miodina amin'Andriamanitra, manao fanahiniana izany no tratran'ilay famaizana ataon'Andriamanitra, tsisy saro-piaro. Fa raha tena miverina aminy tsika dia io fampanantenana amen'ny Tompo antsika izany io dia enga anie mba hahazo izany vokatra sy fahatsaran'ny Tompo izany, tsisy intsony mosary hozy izy eo aminareo. Andininy faha-31 amin'ny anaran'i Jesosy dia ho tsarovanareo ny lalan-dratsinareo sy ny fanaonareo tsy mety ka harikoriko anareo ny tenanareo noho ny fahadisoanareo sy ny fahavetavetanareo. Izay izany an, rehefa mahazo ny fahatsarana eo amin'ny Tompo dia tsy tokony hiverina intsony koa. Eo izany matetika ny olona moa izany rehefa misy hoe ah, ny fitoriana io tena tian'ny mpitory teny ankehitriny mihitsy na ny fiaraha-mivavaka hoe misy ny fitahiana aty, misy ny fitahiana, miaraka aminay nareo dia misy fitahiana, fa manadino ny olona avy eo. Nefa raha ny tokony ho izy tokony harikoriko, tokony ho tsy tia ny fahadisoana sy ny fahavetavetana hoy izy. Fa ny olona rehefa mahazo fitahiana dia lasa manararaotra adino indray iny ka tsy hita akory ary araka ny lasan'ny ny asan'Andriamanitra indray ary no tsarain'ny olona hoe ry zareo ireo fantatra tsara inona ny efa nataon-dry zareo fa mila mijoro tsara izany tsika rehefa hoe nandray an'i Jesosy sy ovaina. Andininy faharoa amby telopolo amin'ny anaran'i Jesosy, Tsy noho ny aminareo no anaovako izany, hoy ny Tompo Andriamanitra, aoka ho fantatrareo izany, koa menara sy mangahiaza ianareo noho ny lalanareo sy ry taranak'Israely azafady. Izay izany an, mila tena manetry teny tsika, tsy noho ny amintsika, tsy noho ny fahatsarantsika koa, raha mahafantatra ny tenin'Andriamanitra tsika manomboka izao izany an, hanolo-tena ho amin'ny Tompo, hiverina amin'i Jesosy dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra fa tsy noho ny amintsika fa noho ny anaran'Andriamanitra, ilay anarana teo, ilay nitenenina teo, mila fantatsika ilay anarana, eto izany dia raha mamaky tsara tsika izao an, ny amin'ny baiboliko eto dia izay ilay Tompo Andriamanitra, ilay Tompo, ilay Tompo, araka ilay teny teo, misy any aloha any misy hoe avo indrindra ilay avo indrindra, ilay maharitra mandrakizay, izany no anononana an'ilay anaran'Andriamanitra. Dia araka ilay teny teo izany hoe mila tazomintsika, rehefa manolo-tena amin'ny Tompo tsika dia mila tazomina amin'izay izany hoe ahoana moa izany no hitehirizantsika ny tenantsika. Vakintsika sahady aloha izany ny Jakoba, izay ilay mila mamaky teny, mila mazoto mamaky ny teny fa raha ilay teny ihany izany ato amin'ny ato amin'ny tenin'Andriamanitra ato daholo anie ny azahoantsika an'ilay fahalalana e. Fa raha tsy mamaky ny tenin'Andriamanitra isika dia fahalalana hafa no omen'ny olona antsika na azontsika koa. Be dia be ny fahalalana ety amin'izao tontolo izao fa ny fahalalana ny tenin'Andriamanitra no tena tiany tenenina. Jakoba toko fahefatra, ny andininy fahafito ka hatramin'ny fahafolo. Novakintsika izany ahafantarantsika inona moa izany ny tenin'ny Tompo rehefa niteny an'izany izy any amin'ny Ezekiela. Jakoba toko fahefatra, ny andininy fahafito ka hatramin'ny fahafolo, vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Koa maneke an'Andriamanitra ianareo ary manohera ny devoly dia handositra anareo izy. Manatona an'Andriamanitra dia hanantona anareo izy. Diovy ny tananareo, ry mpanota, ary ataovy madio ny fonareo, ry mpiroa saina. Oria sy mitomania ary midradradradrà. Aoka hody fitomaniana ny fihomehezanareo ary hody fanjoretana ny fifalianareo. Manetre tena dia manetre tena eo anatrehan'ny Tompo dia hanandratra anareo Izy. Izany ny tenin'ny Tompo izany an. Tena hoe manamafy an'le teny teo izany hoe ataovy madio ny fonareo ry mpiroa saina. Izany hoe rehefa miroroa saina izany, rehefa mierikerika dia lasa maloto fo. Izay ilay hoe asitaon'Andriamanitra fo vaovao, esoriny ilay fo vato fa ataony fo nofo. Izay ilay izy hoe tsy vakiako ilay teny, tsy hazavaiko moa izany fa averiko vakiana tsara mba ho fantatritsika hoe tena mila manaiky ny tenin'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy hoe koa maneke an'Andriamanitra ianareo ary manohera ny devoly dia handositra anareo izy. Izany dia nampiharintsika teo izany tamin'ny fandroahana devoly sy ny fibebahana teo. Manatona an'Andriamanitra dia hanantona anareo izy, diovy ny tananareo ry mpanota ary ataovy madio ny fonareo, ry mpiroa saina. Oria sy mitomania ary midradradradrà, aoka hody fitomaniana ny fihomehezanareo ary hody fandoretana ny fifalianareo, manetre tena eo anatrehan'ny Tompo dia hanandratra anareo Izy. Amen. Izany tena manazava mihitsy an, mitohy amin'ilay teny izay nomena tary amin'ny fibebahana tary tao amin'ny OCA ka mahazotoa miverena izany raha izao ianao vao miditra amin'ny mamaky ny teny mihaino ny tenin'Andriamanitra dia afaka mamerina tsara koa ny any amin'ny Hosea toko fahefatra, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina. Ahafantaranao fa tena miteny mihitsy ny Tompo hoe, Tandremo aho fa ratsy ny nataonareo olombelona. Dia hiditra amin'ny amin'ny hoe Fanahy Masina isika izany alohan'ny hivavaha hanolorantsika tena hivavahantsika. Dia ny Fanahy Masina any amin'ny Jaona toko faha 14 aloha izany no vakintsika. Efa niresahana teo ilay Fanahy Masina hoe mila ananana io Fanahy Masina io an, io ilay Fanahy vaovao hozy izy, ilay Fanahiko nataoko ao anatinareo, dia inona ilay Fanahy? Jesosy no niteny any amin'ny Jaona toko faha-14, ny andininy faha-enina amby, efa 26, raha manomboka amin'ny andininy faha-15 izy dia efa miteny an'ilay izy fa tsy vakintsika eo izany ilay izy an, fa ny andininy faha-25 sy 26 no vakiana amin'ny anaran'i Jesosy, inona ilay Fanahy Masina izay resahantsika hoe mila ananana sy mba tsy mba hahafantarantsika ny tenin'Andriamanitra sy ilay fahalalana amin'ny anaran'i Jesosy. Izany teny izany dia efa nola voalazako taminareo raha mbola mitoetra eo amin eto aminareo aho. Fa ny mpananatra dia ny Fanahy Masina izay irahin'ny Ray amin'ny anarako, Izy no hampianatra anareo ny zavatra rehetra sy hampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Izay ilay fanahin'ny Tompo teo izany, ilay notenenin'Andriamanitra, teneniny tany amin'i Ezekiela tao. Andriamanitra manko no niteny, ny Tompo no niteny hoe, ny fanahiko no apetrako ao anatinareo, dia io ilay fanahy. Dia Jesosy koa eto miteny fa ilay fanahy hozy izy no omeko, ny mpananatra ilay Fanahy Masina izay irahan'ny Ray amin'ny anarako. Izany hoe ireo ihany miaraka eo foana ireo izany, izy no hampianatra anareo ny zavatra rehetra sy hampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Io ilay fampianarana io dia ny fampianarana noteneniny, tandremo ilay anarana hozy izy tany amin'ny fibebahana teo. Izany anisan'ny fampianarana tenenin'ny Tompo izany, ilay Fanahy Masina no mampahatsiaro, mampahafantatra. Indraindray mandeha amin'ny tsy fahalalana isika dia ny Fanahy Masina miteny. Andininy fahenina, toko faha-16, ny andininy fahavalo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo vakintsika momba ny Fanahy Masina io ihany. Raisiko hatrany amin'ny andininy faha tapany andininy fahaefatra satria fahataritsika anazy izany an. Eto amin'ny Baiboliko izy dia hoe ny asan'ny mpananatra. Ny asan'ny mpananatra, Jaona toko fahenina ambin'ny folo izany, vakiko amin'ny anaran'i Jesosy, ny tapany faharoa amin'ny toko faha- andininy fahefatra, amin'ny anaran'i Jesosy hoe tsy mba nolazaiko taminareo hatramin'ny voalohany izany satria mbola taty aminareo aho ihany aho. Fa ankehitriny mankany amin'izay naniraka ahy aho ary tsy misy aminareo manontany ahy hoe ho aiza ianao? Satria nilaza izany taminareo aho dia vonton'alahelo ny fonareo. Fa milaza ny marina aminareo aho, mahatsara anareo ny fialako, fa raha tsy miala aho dia tsy ho avy aty aminareo ny mpananatra, fa rehefa mandeha aho dia hirahako aty aminareo izy, ary rehefa tonga izy dia hampiaiky izao tontolo izao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana. Ny fahotana satria tsy mino ahy izy, ny fahamarinana satria mankany amin'ny Ray aho ka tsy mahita ahy intsony ianareo, ny fitsarana satria ny andrian'izao tontolo izao dia efa voatsara. Amen. Tena mampieritreritra, mampatahotra ny tenin'ny Tompo fa zany no ambara hoe Jesosy tonga hitsara antsika amin'ny fotoana, indrindra amin'ny efa ambara eto foana hoe ho avy ny farany, izao no andro farany, tsy hisy intsony ny fotoana, dia ho tsaraina, teniny ary izany teo ho tsaraina araka ny asany avy ny olona eo am-pototry ny afo, am-pototry ny hazo sady hozy izy ny famaky ka izay mamoa voa tsara izany no tokony hataontsika, izay tsy mamoa voa tsara dia ho kapaina dia atsipy any amin'ny farihy mirehitra afo, fahafatesana faharoa. Ka ary eto dia miteny ho avy ny fitsarana, ny andrian'izao tontolo izao, efa teneniny teo ny fahotana sy ny faharatsiana rehetra dia efa tsarain'Andriamanitra sady izany ka mahereza mamaky ny tenin'Andriamanitra. Raha mamaky ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Jaona manontolo io fotsiny ary tsika dia gaga hoe hay ve izany kay ity Jesosy ity, hay ve izany ity Andriamanitra rahako ity. Fa raha tsy mamaky tsika tsy mahafantatra dia miandry izay tantarain'ny olona fotsiny ka manaiky. Indraindray misy mahatsara azy hoe tsy haiko izany fa mangataha mivavaha amin'ny Fanahy Masina, mangataha ny Fanahy Masina fa izy hampianatra antsika ny tena hoe sitrapony izany ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia ny hamaranantsika ny tenin'Andriamanitra, izay ilay hoe mila mazoto mamaky tenin'Andriamanitra isika, ny amin'izany hoe Fanahy Masina izany dia eo amin'ny Galatiana. Galatiana toko fahadimy, ny andininy voalohany aloha no efa vakintsika. Galatiana toko fahadimy, ny andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy. Ho amin'ny fahafahana no nanafahan'i Kristy antsika, koa miorena tsara fa aza mety ho hohazonin'ny ziogan'ny fanandevozana indray. Averiko amin'ny anaran'i Jesosy, ho amin'ny fahafahana no nanafahan'i Kristy antsika, koa miorena tsara fa aza mety hohazonin'ny ziogan'ny fanandevozana indray. Androany izany tonga amintsika ilay teny hoe ahafahan'ny Tompo tsika, omeny fo vaovao, omeny fanahy vaovao, dia ho afahany. Jesosy any amin'ny Jaona koa efa miteny an'izany hoe raha ny Zanako no afaka areo dia ho afaka tokoa nareo. Rehefa manolo-tena ao amin'ny Tompo tsika dia afahana. Raha tsy haintsika izany ny manafaka dia misy ny fanafahana koa, misy ny atao hoe délivrance izany, mampirisika antsika afaka mi-contact eto izany amin'ny amin'ilay ho avy Jesosy ahafantarana hoe ahoana moa izany ny ataoko raha tena tiana ho afahana ny amin'ny fatorana izany koa raha ohatra hoe tsy mahafaka ny tenantsika. Fa n'iza n'iza manolo-tena amin'ny Tompo dia efa omeny izany fahafahana izany. Fa rehefa ao anatin'ny fahafahana koa tsika no mihemotra araka ilay teny teo dia mila mitandrina. Paoly eto no miteny izany hoe ho amin'ny fahafahana no nanafahana Kristy antsika, Kristy dia ilay Mesia izany, koa miorena tsara fa aza mety ho hazonin'ny ziogan'ny fanandevozana indray. Io izany, eo dia mampahatsiaro ny amin'ny zanak'Israely mihitsy io, efa niteny an'izay tamin'ny herinandro koa amin'ny fampianarana hoe ny atao hoe Egypta dia ny toerana fanandevozana hozy izy. Efa navoaka tao amin'ny Egyptiana tao izany ny zanak'Israely dia efa nafahana. Tahaka izay koa tsika mila afahana amin'ny fanandevozana, amin'ny tsy fahalalana, ny fanompoan-tsampy na amin'ilay anarana teo ary ka aza manaiky intsony ho hazonin'ny ziogan'ny fanandevozana. Fantatrao izany ny marina izao dia anjaranao no mitazona azy. Vakintsika ny ao amin'ny Galatiana toko fahadimy any, ny andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny fahefatra amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy. Ny vokatry ny Fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, fahari-po, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, finoana, fahalemem-panahy, fifehezan-tena, tsy misy lalàna manohitra izany. Fa izay an'i Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mbamin'ny faniriany sy ny filany teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy raisintsika amin'ny antsipiriany mihitsy io teny ireo fa izay izany raha manana an'ilay fanahy tsika araka ilay teny teo, fanahy lehibe no soratsoratra ataony eto. Nandray an'i Jesosy ianao dia fanahy vaovao hozy izy nataoko aminareo, fo vaovao dia inona ny vokan'ilay izy izany? Lasa manana fitiavana ianao. Efa nisy fampianarana an'izay teto afaka jerenao koa izany tamin'ny heriny mihitsy angambany izay ny amin'ny atao hoe fitiavana. Hoe izy inona marina ilay hoe fitiavana ao amin'i Jesosy izany ao amin'Andriamanitra. Dia lasa manana fifaliana ianao. Tsy ohatran'ilay olona teo aloha intsony raha ohatra hoe mbola tsy nafahana. Lasa misy fiadanana, fahari-po. Izay ilay hoe fo vaovao teo no efa notenenin'ny Tompo. Io dia efa notenenin'ny Tompo tany amin'ny fiandohan'ny taona mihitsy ny amin'ny fanamboarana ny fontsika fa io izany no tena hoe toeran'ny fanahy ratsy mihitsy ny ao am-po ao. Lasa manana famoram-panahy, lasa manao soa, fanaovan-tsoa, lasa manana finoana, tsy voahozongozona teo araka ilay teny teo, lana manana fahalemem-panahy, lasa manana fifehezan-tena tsy misy lalàna hozy izy manohitra izany. Izany tena hoe izay ilay mahalala ny tenin'Andriamanitra dia izany hozy izy fa raha misy miteny aminao hoe tsy manana fanahy masina ianao raha manana fanahy masina ianao ka tsy aminao izany ireo dia mbola mieritreritra ihany koa tsika fa izay an'i Kristy Jesosy dia efa dia efa nanombo ny nofony mba ny faniriany sy ny filany teo amin'ny hazo fijaliana. Izay ilay izy, Jesosy Kristy, entintsika eo amin'i Jesosy io. Izay ilay mitondra ny hazo fijaliana, Jesosy no nombohana teo araka ilay teny tery aloha tery fa Izy dia nanadio antsika tamin'ny rany sy tamin'ny rano. Ka dia fotoana izao raha mbola tsy nandray an'ny Tompo ianao, hivavaka isika, atolory an'i Jesosy ny fonao sy ny tenanao fa hanova anao Izy araka an'izany teny izay ambarany androany izany, hanome fo vaovao sy fanahy vaovao. Raisintsika ny andininy fahatelo ambin'ny folo dia ajanontsika amin'ny faha-iraika amby roapolo amin'ny Galatiana toko fahadimy teo ihany ahafantarantsika izany inona ary no tokony hotandremana. Efa nambara tamin'ny fibebahana teo izany tao amin'ny RCA fa ohatran'ny hoe manome antsipiriany koa izany araka ilay teny teo hoe tsy mifampiresaka izay mianadahy fa eto izany ny tenin'Andriamanitra ilay izy, tsy zahako no miteny, tsy izahay no miteny fa ny teny izay efa nambaran'i Paoly ary eto, Fanahy Masina no niteny tamin'i Paoly dia mampahafantatra antsika hoe inona moa izany no ataontsika mitandremantsika amin'izao fiainana izao sy tokony hovantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny lohateny eto amin'ny Baiboliko hoe tsy miaina araka ny nofo fa araka ny fanahy. Efa nantsoina ho amin'ny fahafahana ianareo, averina indray, ry rahalahy, ranabavy, kanefa aoka tsy ho entina hanaraka ny nofo izany fahafahana izany, mifanompoa amin'ny fitiavana, fa tanteraka amin'ny teny iray ihany ny lalàna rehetra, dia izao, tiava ny namanao tahaka ny tenanao, fa raha mifandramatra sy mifampihinana ianareo, aoka tsy hifandringana. Andininy fahenina ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy, Hoy kosa aho, mandehana araka ny Fanahy, dia tsy hahatanteraka ny filàn'ny nofo ianareo. Manana manana filàna manohitra ny Fanahy mantsy ny nofo, ary manohitra ny nofo ny Fanahy. Mifanohitra izy ireo mba tsy hahazoanareo manao izay zavatra tianareo hatao. Raha tarihin'ny Fanahy ianareo, dia tsy mba ambanin'ny lalàna, fa miharihary ny asan'ny nofo, dia izao, fijangajangana, fahalotoana, fijejojejoana, fanompoan-tsampy, fitahirizana ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, ady lahy, fialonana, lolompo, fifampandaniana, fitsokotokoana, fitsiriritana, fahamamoana, filalaovan-dratsy, sy izay sy ny toy izany, izay ampitandremako anareo rahateo, tahaka ny nampitandremako anareo fahiny koa, fa tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra izay manao izany. Amen. Zay zany a, mila verenina vakiana ilay izy, araka ny teny teo hoe raha ho vakiako ilay izy dia efa mazava ihany, efa notenenina teo fa ianao mihitsy izany mila mamaky raha vonona ianao hanolo-tena amin'ny tenanao amin'ny Tompo, mandray an'i Jesosy dia vereno vakiana, mazotoa mamaky ny tenin'Andriamanitra. Any amin'ny Apokalypsy, any amin'ny faramparan'ny Apokalypsy any ny toko faha-21 faha-22 dia miteny mihitsy izy, tenenin'ny Fanahy Masina teo, aoka ny masina ho masina hatrany, ny tsy masina hozy dia mbola tsy ho masina ihany, ary ireo hozy izay ao anatin'ireo ana voatonona teo dia any amin'ny farihy miretrafo no misy azy. Ka mila mitandrina isika raha te ho afaka isika, te ho tafita, te ho afahan'ny Tompo araka ilay teny teo, te ho tonga amintsika ny fahasoavan'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra, dia mandray an'i Jesosy izany dia hiala. amin'ny tsy fahalalana, mazoto mamaky ny tenin'Andriamanitra, dia mitady an'Andriamanitra, mitady ny Fanahy Masina mba ho hameno antsika mandrakariva, ka dia isaorantsika ny Tompo, misaotra ny Tompo tsika, misaotra ny Fanahy Masina, misaotra an'i Jesosy ny amin'ny fotoana androany. Mampianatra antsika Izy namangy ary nasehony hatramin'ny hatrany amin'ny voalohany teo izany, izany teny rehetra rehetra novakiana teo teo ireny, ny anaran'Andriamanitra, ny Jesosy Kristy nanolotra ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana, ilay Zanak'Andriamanitra, dia ny Fanahy Masina izay nirahany, ilay Mpananatra tena tokony ho amintsika. Raha manana an'ireo rehetra rehetra ireo tsika dia tanteraka eo anatrehan'Andriamanitra ka dia hivavaka tsika, aoka tsika izany hanaraka ny vavaka raha hanolo-tena ianao ary raha hanao fanavaozana ny fanoloran-tena koa dia ao anatin'izao vavaka izao sady hamarana ny fotoantsika no hitondrantsika am-bavaka ny tenantsika tsirairay avy. Vavaka tsika Tompo. Eny Ray a, Ianao tokoa ilay Rainay any an-danitra, Ianao ilay nifidy ny zanak'Israely a, taky ny fidiananao anay androany. N'iza n'iza Jesosy a, hifidy Anao mba te hanaraka Anao aho dia hiteny Ianao aho fa hanova, hanala ny fo vato ary hametraka fo vaovao, soloinao fo nofo ary fanahy vaovao no atao anatinay. Ka dia ity Jesosy, raha misy aminay vavaka ho an'izay olona mbola tsy nino, tsy manaiky, tsy nahafantatra Anao aho, manolo-tena ho Anao androany aho, mifona amin'ny fahalemena rehetra araka voateny teo, tao anatin'ny tsy fahalalana, tao anatin'ny fahalotoana tety amin'izao tontolo izao aho, dia hifona Aminao, mifona Aminao Tompo aho, amin'ny tsy fahalalana rehetra, amin'ny tsy fahatokiana, amin'ny tsy finoana ihany koa, ka dia mangataka ny famindram-po Jesosy androany aho, esory izay tsy Anao rehetra, esory ny fo vato, solofo nofo ary indrindra ilay Fanahy Masinao hameno. Vonona androany Jesosy, vonona androany ny tenako, ny tenanay tsirairay avy, n'iza n'iza manolo-tena manaiky Anao ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny vavanay Jesosy, amin'ny vavako ary mino amin'ny foko manontolo aho fa Ianao ilay Zanak'Andriamanitra nanolotra ny tenanao teo amin'ny hazofijaliana ho famonjena dia hanadio Ianao hanavao ka hanala ny fahalotoana rehetra tokoa ka dia havaozinao izay Jesosy dia hanolo-tena hahita handray ilay Fanahinao Masina. Tahaka izany koa ny variana, ny mierikerika amin'izao fiainana izao satria ety amin'izao tontolo izao tokoa Jesosy no ahitanay ny fampierikerena rehetra, noho ny tsy fahalalana, malaina izay na ny hamaky ny teny ary, malaina izay na ny hivavaka ary, kanefa androany raha maheno ny teninao dia anao manavao ny fanoloran-tena ka dia raiso ny fanoloran-tena ny tsirairay avy, aoka ianao hanova ho vaovao tahaka ny vavak'i Davida tokoa, hamorony fo vaovao izay Jesosy, fo madio ka dia ho mendrika Anao hankatò Anao, hitady Anao ary indrindra ilay Fanahinao Masina, ilay Fanahinao Masina Jesosy nampanantena Anao ho aminay tsirairay avy, fenoy ny Fanahinao Masina izay tsy hisalasala intsony, tsy hatahotra intsony fa hino aho fa Ianao hiteny, hamangy ny tsirairay avy androany aho raha vonona Tompo a, hiteny Ianao araka ny fombanao tahaky ny nitenenanao androany, nasehonao teo izany tamin'ny alalan'ny mpanomponao, dia hiteny koa ianao hamangy amin'ny fomba tsy takatry ny saina ka dia mitenena foana fa vonon-kihaino izahay amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina. Dia misaotra amin'ny fiasanao aho, misaotra amin'ny famindram-ponao aho, ary ny fotoana rehetra teto dia isaoranay anao satria ianao tokoa ilay Andriamanitra ambonin'ny Andriamanitra rehetra, Tompon'ny fahefana sy hery rehetra hatrany an-danitra ka hatraty an-tany, ianao ilay Avo Indrindra, Ianao ilay maharitra mandrakizay, Ianao ilay Masina, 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 Tompon'izao rehetra izao, endriky ny voninahitra amin'ny tany rehetra. Dia amin'ny anaranao Jesosy naovana izany vavaka izany, deraina mandrakizay ny anaranao Tompo. Aleloia. Amen. Amen. Misaotra ny Tompo tsika ry havana, misaotra ny Tompo. Ny amin'ny faharetan'ny tsirairay avy koa izany dia mampahery anao hazoto hitady an'ny Tompo amin'ny fahazotoana mamaky ny tenin'Andriamanitra, mitady azy amin'ny alalan'ny vavaka ary indrindra hifampahery izany. Araka ny teny teo raha misy tiana fanazavana fanampiny tiana ho fantatra dia afaka manoratra izany amin'ny amin'ilay ho avy Jesosy amin'izao YouTube izao ianao afaka miresaka sy mifanoratra izany. Ka dia ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Manao vonona manao veloma anao izany izay mianadahy raha sitrapon'ny Tompo dia amin'ny heriny androany amin'ny 8 ora alina aty Eoropa no mbola hihaona eto tsika ka dia veloma tompoko amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Amen.